Tsy hanan-java-mahory. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy amin'ny Ray. Hizara roa ny toriteny fandroany, Matio toko faha-11 no hovakintsika. Andininy faha-28 manao hoe. Andininy faha-28 manao hoe. Makanesa aty amiko, ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa izaho hanome anareo fitsaharana. Ento ny ziogako ka mianara amiko, fa malemy fanahy sady tsy miavona am-po aho, dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo, fa mora ny ziogako ary maivana ny entako. Averiko indray mandeha ny andininy faha-28. Makanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa izaho hanome anareo fitsaharana. Ity faran'ny taona nanomboka tamin'ny heriny androany an, dia novangian'ny Tompo ny tenako hatrany Antananarivo an, hoe le 24 sy 31 dia mba hizara vary ho an'ny olona sahirana. Tao Antananarivo tamin'ny heriny androany nisy olona hatrany amin'ny 3000 nizaraina vary. Asivo tehaka mafy zany. Aleloia. Dia mbola nitohy androany moa izany ny ao Antananarivo ao, nozaraina vary ireo olona tena atao hoe sahirana. Ny antony tsotra, ny fiangonana dia natao hanampy ny olona tsy ara-panahy ihany, fa na ara-nofo ihany koa. Nisy fotoana Jesosy nanasitrana ny marary, ary mahafinaritra raha marary ianao androany, Hivavaka ho anao aho fa ho kasihan'Andriamanitra ny loharanonao. Amen. Nisy madama kely zay tamin'ny fakomaly zay, tamin'ny larobia na tsy haiko na alakamisy izy iny, niantso ahy telefaonina ny vadiny. Marary mafy pastera ny vadiko izy izy le rangahy. Marary eo amin'ny kibony ao. Minainaina izy ato ary tena marary pastera ary miantso fahafatesana mihitsy. Ary miantso ny ray aman-dreniny sy ny fianakaviana hoe, Antsoina hono ny ray aman-dreniny fa efa ho faty izy. Omeo anah telephone izy ho afa-tsy maty zany. Vavahako le madama kely. Vavahako ianao zao dia izao afa sitrana ianao. Mijanona ny aretina ao anatin'ny kibonao ao. Satria io zavatra ao anatin'ny kibony mandehandeha io zany an, miakatra any aminy any dia mila manafotra azy, dia mila manetsina, manetsina any anatiny any, dia mila afaky azy mihitsy ilay zavatra avy ao anatin'ny kibony. Nivavahako teo amin'ny 2 minitra niaraka tamin'izay, nitsahatra ny aretina ary tonga dia afaka. Vavahana telefaonina. Omaly izy mivady ireo nihaona tamiko. Inona moa omaly? Zoma. Eny, nihaona tamiko izy mivady omaly tao amin'ny fiangonana tao Antananarivo tao. Rehefa nihaona tamiko izy dia, ty pasitera hozy izy le ma, le vadiko le niantsoako anao omaly hozy izy le rangahy. Manahoana ianao izao amantsy an'le madama? Vao vita ny vavaka nataonao Pasitera dia nitsahatra ny aretina rehetra dia afaka. Vavahako izy omaly mbola nametrahana tanana ka androany aho n'inon'inona aretinao izy kasika Andriamanitra hanasitrana tanteraka hanafaka tanteraka ny aretinao. Aleloia! Ay. Zao izy maheno tsara ny Facebook. Ay. Nisy madama kely zay tamin'ny herinandro. Ah, namisavian'ny rafivaviny ny fijeriko azy, namisavian'ny rafivaviny. Dia narary, eh, narary, tsy nahita tory izy. Amin'ny alina zany dia misy devoly manindry azy, misy fanahy ratsy manindry azy, misy hery maizina manindry azy. Dia tsy matory izy, tsy matory. Dia tamin'ny herinandro nentin'ny mamany teo amiko teo vao sambany izy nihaona tamiko. Za moa tsy dia mandray olona any amin'ny birao fa. Mitsangatsangana eny aho manao veloma dia nentin'le mamany teo anoloako teo le madama kely. Teo hozy izy pasitera tena tsy matory mihitsy amin'ny alina. Tsy matory. Za moa tsy dia afaka niresaka lava be taminy fa nametrahako tanana teo amin'ny 30 segondra teo satria be da be ny olona nanatona teo. Nametrahana tanana. Izy nametrahana tanana teo nihetsika ny demoniny. Nihetsika ny devoly nikikika niala teo. Ny ampitson'iny tonga teo amiko teo indray izy mianaka. Pasitera, izy le nivavahana omaly hozy izy le reniny, f'efa nanomboka natory be izy nanomboka alina iny. Tonga izy tena hita tory. Te hilaza aminao aho fa mahavita zavatra ny Andriamanitra ivavahanao. Mahavita zavatra ny Andriamanitra ivavahanao. Manafaka ny Andriamanitra ivavahanao. Amen. Manao fahagagana. Teny eo le vehivavy dia nanomboka nahita tory, dia nanomboka sitrana, dia nanomboka salama. Aleloia. Te hampahery anareo tonga eto aho e. Raha tonga eto ianao tsy diso adiresy ianao. Misy Andriamanitra velona eto. Azonao jerena androany. Misy Andriamanitra velona eto. Andray an-tanana ny fiainanao androany. Hikarakara ny fiainanao androany. Amen. Misy Andriamanitra velona eto. Ary izany ry havana ny mahatonga anay mikikika any amin'ny radio, mikikika any amin'ny télé, milaza amin'ny olona fa mahavonjy ny anaran'i Jesosy. Mandany vola izay any amin'ny télé, mandany vola izay any amin'ny radio, mandany vola izay tonga aty, mikikika ho rehan'ny olona fa misy Andriamanitra afaka manangana ny fiainany, afaka mamonjy ny fiainany, afaka manova ny tantaram-piainany. Aleloia! Misy Andriamanitra afaka manova ny fiainana. Aleloia! Efa notantaraiko tany amin'ny télé angamba izy ity raha tsy diso aho. Nisy madama kely zay nijoro vavolombelona tamiko manambady Thaïlandais izy, Thaïlandais ny vadiny. Zany hoe tsy malagasy ny vadiny fa Thaïlandais. Efa vita divorce izy mivady ireo. Niteraka tsy haiko na telo na efatra ny zanany fa nanao divorce nisaraka. Nisaraka. Alléluia. Vita divorce. Ary ny lalànan'ny olona vita divorce zany afaka mifamerina sa tsy afaka? Ohatra ny tsy afaka dia tsisy olona vita divorce zany ka hifamerina tsony. Fa ny nahavariana zao ny tenin'le madama tamiko, pastera mangataka indray nge pastera ny vadiko e, hifamerina amiko indray ony am'izao. Ataovy aleloia! Dia hiverina hanao soratra indray hoy izay. Azo atao ve pastera manao soratra? Hoy izay andana mankany amin'ny tribunal aho dia teneno hoe hiverina hanao soratra indray izay ko. Ataovy aleloia mafy rahalahy tsy anabary Hain'Andriamanitra ny manangana na dia ny tokantrano efa rava aza, vita divorce aza. Hain'Andriamanitra ny manangana an'izany tokantrano izany amin'ny fomba mahagaga. Hain'Andriamanitra ny manangana an'izany amin'ny fomba mahagaga. Misy fiainana ao amin'i Jesosy. Teneniny eo anilanao misy fiainana ao amin'i Jesosy hoe. Misy fiainana. Nandritry ny telo volana ry havana, nirahan'i Jesosy naketa Fianarantsoa eto. Aleloia. Anambara anareo amin'izany fa velona io Andriamanitra io. Manao zavatra io Andriamanitra io. Ao Antananarivo ao dia vahoaka aman'aliny aman'hetsiny. Aman'hetsiny. Rehefa manao fotoam-bavaka ao Antananarivo isaky ny sabotsy dia misy vahoaka aman'aliny mihaino ny toriteniko. Rehefa mitory teny ao Antananarivo dia fiangonana anankitelo ngeza be ao Antananarivo no hitoriako teny indray miaraka, mandeha amin'ny écran géant, mandeha amin'ny lizy izany eo amin'ny raha ah, amin'ny toerana anankiray aho no mitory teny dia mandeha amin'ny Facebook moa filazantsika azy, mandeha vidéo direct, ohatran'ny rahariva zao any Antananarivo aho nitory teny raha alina dia hijery anà mitory teny eto ianao raha alina amin'ny réveillon. Ataovy amen. Amen. Toerana ngeza be anankitelo no indray toriana teny ao Antananarivo ary misy vahoaka aman'alina. Ireo olona ireo dia izao mahafinaritra. Hozongozonin'ny devoly ireo olona ireo. Hozongozonin'ny fianakaviany ireo olona ireo. Nareo mivavaka any amin'ny sekta, nareo very, nareo zao. Aiza akory izay Andriamanitra ivavahanareo ao? Io Andriamanitrareo ve mahavonjy anareo? Enjehan'ny olona. Misy amin'ireo mandalo ady, fa ny mahafinaritra amin'ireo olona ao Antananarivo ireo dia izao, tsisy miala amin'i Jesosy izany ireo, miorina amin'i Jesosy ireo, satria fantatrao ve ny antony? Efa nandray famonjena, nandray fanasitranana. Misy amin'ireo miresaka amiko, Pasitera, ary iny ny havako aho, ary iny ny fianakaviako aho, ary iny ny vadiko aho, fa tato Je, tato Pasitera nahitako famonjena, tato nanasitranan'i Jesosy ahy, efa saiky maty aho, tato. Tato namonjen'i Jesosy ahy, tato nanafahan'i Jesosy ahy. Ianao raha ao anatin'izany ady izany, androany faly aho milaza aminao fa n'inon'inona mamatotra anao, hanafaka anao Andriamanitra. Hisy hery hanafaka anao eto androany. Hisy hery hanafaka anao eto androany. Amen. Avereno izao, Jesosy ô. Jesosy ô. Miandrandra an'izany fanafahana izany. Miandrandra an'izany fanafahana. Miandrandra an'izany fanasitranana izany aho. Miandrandra an'izany fanafahana. Androany aho miandrandra famonjena. Miandrandra famonjena. Vonjeo aho Jesosy. Vonjeo aho Jesosy. Vonjeo aho Jesosy. Vonjeo aho Jesosy. Amen. Amen. Hoy ny tenin'ny Tompo eto, Makanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana fa za hanome anareo fitsaharana. Nizara vary tsika tao anatin'izay 2 herinandro izay, 24 androany 31 mbola hizara vary. Raha amin'ny herin'ny androany tsy haiko na mbola hisy vary na tsisy. Fa rehefa tsisy moa ny vary, Jesosy misy foana eto. Amen. Alléluia. Henoinareo ny zavatra lazaiko. Raha anisan'ilay olona sahirana ianao tonga eto. Le tena sahirana. Za tsy miteny hoe mahantra. Fa hoy aho hoe sahirana ianao tonga eto. Efa nazavaiko tany amin'ny radio sy télé ty teniko ty, fa mety misy aminareo angamba tsy manana radio sy télé. Fa tsy tena hizara vary ny tanjonay aminareo. Marina fa rahariva hizara vary kely ihany. Fa raha izay vary zaraina eto, mety 1 kilao sy sasany vary ho zaraina eo rahariva. Havitanao inona moa izany? Tenenina eo anilanao izay 1 kilao sy sasany moa havita inona hoe? Havita inona moa izany ry havana? Raha ho zarainay aminao ny vary 1 kilao sy sasany. Mahavita anao herinandro ve izany? Mahavita anao tapa-taona ve izany? Ka raha vary no zarainay aminao eto ka izay no alehanao eto. Hoy izy ianao hoe amin'ny firy ny fizarana vary? Dia anisan'ny olona maty antoka indrindra ianao raha tonga eto. Raha vary fotsiny no alehanao eto. Fa misy tsara lavitra noho ny vary eto. Lehibe lavitra noho ny vary eto. Hilaza aminao aho fa misy Jesosy hanafaka anao. Misy Jesosy afaka hamonjy anao. Misy Jesosy afaka hanome fiainana anao. Alléluia. Ataovy amen za. Amen. Misy Jesosy afaka hanova ny fiainanao. Nataonay ny fomba rehetrarehetra hamonjena anao ary hitaomana anao. Satria misy aminareo ireo tsy ho taitra mihitsy amina vavaka sy toriteny fa taitra na vary. Dia hoy aho hoe aleo mba ho zaraina vary indray hoe ho jerena azy. Dia henoy izao lazaiko izao. Raha tonga eto anefa ianao ny vary tsy mahavonjy anao izany. Te hilaza aminao momba an'i Jesosy androany. Fa izahay izao ry havana dia nanana fiainana ambany lavitra noho ianao taloha. Tadidiko tsara, 40 taona amin'ity taona 2023 ity no nanompoanay ny Tompo. Vao higadona ity 2023 ity, volana mars 1983 no namonjen'i Jesosy anay voalohany. 40 taona amin'ity 2023 ity, 10 taona tamin'izay. Alléluia. 10 taona tamin'izay. Tantara tsy mety maty ato anatiko izany tantara izany. Niainanay lalina loatra tao anaty fahantrana. Niainanay lalina tao anaty fijaliana ry havana. Satria efa nambarako teto, narary ny papako tamin'ny 1983. Izany lahamatoa, lahamatoa amin'ny zanak'i papanay sy mamanay. 7 mianadahy izay ny ray tam-po. Rehefa narary ny papako, tsy afaka niasa intsony, tsy afaka nikarama intsony. Mangata-bola any amin'ny fianakaviana sisa ny azonay atao. Mangata-bola any amin'ny anabaviny, any amin'ny fianakaviana izay afaka miantra. Leo ny olona, f'efa ela loatra ny aretiny, ela loatra mangata-dava, misahirana mitady etsy sy eroa, mangataka etsy sy eroa. Amin'ny voalohany ny olona manampy anao, amin'ny voalohany ny olona malahelo anao, dia manao izay azo atao, fa rehefa isan'andro ianao mangata-dava foana, isan'andro ianao mitaraina foana, leo ny olona niafarany. Tsisy olona mahavita anao izany. Izaho no nitsangana tamin'izany fotoana izany, tamin'izaho 10 taona, nandeha nikarama, nivarotra voanjo, eraky ny Andravoahangy, eraky ny tsena. Izany no namelona ny ankohonanay tamin'izany. Dadanay tsy afaka nihetsika intsony. Tadidiko tsara ny mitsimpona anana. Misy neny raivonay izay. Nenitoanay moa izany marina kokoa. Rahavavy mamanay mpivarotra vary amin'anana. Misy an'ireny le anan'ny rebaka ireny. Alany le anana le raviny le anana dia alany le tahony le anan-drebaka. Mahay anan-drebaka daholo tsika. Alana le tahony be iny dia atsipiny any an-tokotany. Ireny no tsiponinay ataonay laoka. Niaina tao anatina fahantrana. Niaina tao anatina fijaliana. Henon'ny fanahiko loatra izany hoe fahoriana izany. Indray andro anefa, nisy olona nizara trakta taminay fa misy fitoriana filazantsara atao amina toerana anankiray. Hisy vavaka ho an'ny marary, hisy vavaka ho an'ny manana olana. Nentiko tany amin'ny papako io trakta io. Ty hoa misy fanasana izany ry papa fa misy vavaka ho an'ny marary hono. Dia izao ny tenin'ilay papako, ento any aho hivavaka hoy izy f'efa ho faty. Ento any aho. Vao tonga tao indray mandeha izy, nare ny toriteny sy ny vavaka, teny eo tonga dia sitrana ny papako. Afaka ny aretiny. Salama ary nanomboka velona tsy aman-tsara. Hatramin'ny androany ny papako, 70 taona izy amin'izao fotoana izao. Mbola salama tsara ary mbola velona tsy aman-tsara. Asivo aleloia mafy be! Ary nafinaritra tamin'izany dia izao. Tsy hoe sitran'Andriamanitra tamin'ny aretina fotsiny ny papako. Nanomboka teo ny fiainanay dia nihaniova, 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 nihaniakatra, nihatahian'Andriamanitra. Ary amin'izao tsika miresaka izao, anisan'ny fianakaviana sambatra indrindra eto ambonin'ny tany ny fianakavianay. Ataovy aleloia mafy za. Fianakaviana tahian'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Salama ny papako, mbola salama izy amin'izao fotoana izao. Ary manao pasteur ny asany ihany koa. Ny ankamaroanay mianakavy amin'izao fotoana izao manao pasteur. Aleloia. Aleloia. Fito mianadahy zay ny ray tampo, efatra mianadahy aminay manao pasteur daholo. Asivo tehaka mafy rahalahy sy anabavy malala. Tahian'Andriamanitra ny mpiray tampo amiko, ny lozana tanteraka ny fahantrana. Ny mpiray tampo amiko rehetra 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 rehetra. Nahavita trano be daholo eo Antananarivo. Ny ankamaroan'ny mpiray tampo amiko manana tomobile daholo. Ny sasany manana tomobile fito, ny sasany manana tomobile dimy, ny sasany manana tomobile roa. Ny ahy irery ny vitsivitsy ny tomobile. Tahian'Andriamanitra ny fianakaviana amin'izao fotoana izao. Misy fahasoavana. Hoy aho hoe misy fahasoavana, ataovy aleloia. Tahian'Andriamanitra ara-pahasalamana. Rehefa mba mivory izay mianakavy amin'izao fotoana izao, tsy ilay olona ilikiliky ny olona ireny intsony, tsy ilay olona tsisy valeur ireny intsony, tsy ilay olona mampalahelo ireny intsony, fa olona misy fahasoavana daholo. Ataovy aleloia! Rehefa mivory ny fianakaviana amin'izao fotoana izao amina toerana anankiray, dia izao no mahafinaritra, feno tomobile mi-parking ny, ny, ny toerana rehetrarehetra ao tahin'Andriamanitra. Ary izany ny hatongavako eto androany, fa tahaky ny nanovan'Andriamanitra ny fiainanay, no hanovan'Andriamanitra 100% ihany koa ny fiainanao, ny tokantranonao, ny fianakavianao. Azon'Andriamanitra alana amin'ny fahoriana io ianao. Azon'Andriamanitra alana ao anatin'io fahasahiranana io ianao. Azon'Andriamanitra alana ao anaty fijaliana ianao. Ataovy amen mafy. Ataovy amen izany. Afaka manana fiainana mahafinaritra ianao. Niaina tao anatina fahasahiranana, fahantrana lalina, latsain'ny olona, nenjehan'ny olona, tsisy fahasahiranana, tsy tsisy tsisy olona nijery anay intsony tamin'izany fotoana izany. Izany no mahatonga anà miteny anao tonga eto, raha hieritreritra haka vary no alehanao eto, ka zay fotsiny no alehanao eto, dia maty antoka ianao. Maty antoka ianao. Misy zavatra lehibe lavitra noho ny vary zarainay aminao. Misy Jesosy te hanafaka anao. Misy Jesosy te hamonjy anao. Misy Jesosy te hanova ny fiainanao. Amen. Ary izany ny tanjona eto androany. Ny tanjona eto tsy hoe manan-karena be Pasteur Heritiana, na manan-karena be vaon'oloko ka hizara vary. Non! Misy amin'ireto mpino ireto nitondra an'ireo vary ireo. Mbola manana olana ihany koa. Fa tsotra ny antony. Nataonay izao fizarana vary izao mba hisintomana anao hanantona an'i Jesosy. Averiko, mba hisintomana anao hanantona an'i Jesosy. Haninona hoe? Hisintomana anao hanantona an'i Jesosy. Teneno an'izay ny eo anilanao. Natao izao mba hisintomana antsika hoe. Natao izao mba hisintomana hanantona an'i Jesosy hoe. Hanantona an'i Jesosy. Fantatro mantsy. Fa rehefa tonga ao amin'i Jesosy ianao, ho nofinofinao izao fahantrana izao, ho nofinofinao fijaliana, ho nofinofinao, hiova tanteraka mihitsy ny fiainanao. Ataovy amen. Ataovy amen. Misy misy amin'ny latsinainy izay raha sitrapon'ny Tompo. Andeha ho any mba haka rivotra kely any faritsy Tamatave any raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny latsinainy. Dia misy tomobile misy eh, havana, havana moa zany tsy ampy tsy ampy ny tomobile na dia misy aza ny tomobile maromaro am-piangonana ao amin'ny fianakaviana dia tsy ampy. Dia nisy mpiara-mivavaka ao am-piangonana. Tsy maintsy mila sprinter iray izay amin'ny latsinainy. Mila inona hoe? Sprinter. Sprinter satria tsy ampy ny tomobile hoentinay any Tamatave. Fantatrao ve ny olona nampindrana anay nanome anay sprinter indram ho any Tamatave? Misy rahalahy zahay ao Antananarivo ao. Mpiandry vorona sy mpiandry gisa ny asany. Eny an-tanimbary izy no mipetraka. Mpiandry vorona. Inona hoe? Dia eny an-tanimbary hitanareo asa raha misy an'ireny aty Fianarantsoa. Trano kely atao eny an-tanimbary eny. Trano kely fa fampirimana vorona, fipetrahana vorona. Misy an'ireny ve aty? Misy an'ireny aty? Dia ao ireo no mipetraka ao ny tranony. Eny an-tanimbary eny. Tany izy, izao ny fijoroan'ny vavolombelona. Nanana radio kely izay pasteur. Dia io toriteninao io pasteur nenoinay isan'andro. Nenoinay isan'andro dia resy lahatra izay mivady hoe andao mba hanantona any amin'izany fiangonana izany. Izy nanomboka nanompo ny Tompo rahalahy sy anabavy. Eritrereto hoe mpiandry vorona eny an-tsaha. Ao izy no mipetraka, eny an-tanimbary no mipetraka. Io no nitaona azy naheno toriteniko isan'andro isan'andro ao. Izy nandeha nivavaka teo, tamin'ny fomba mahagaga, nanomboka novain'Andriamanitra tsikelikely ny fiainany. Novain'Andriamanitra tsikelikely ny fiainany. Taty aoriana, nahavidy tany izy, dia nahatsangana villa izy. Ataovy aleloia. Aleloia. Vao volana vitsivitsy lasa izay, enim-bolana lasa teo eo izay, nahazo sprinter izy. Aleloia. Horakoraka mafy be. Aleloia. Cité tao an'i Jesosy. Aleloia. Vao tamin'ny herinandro io rahalahy io no niteny tamiko, tamin'ny tapa-bolana angamba. Zao ny teniny, Pasitera, izy menaka avy ao anaty tomobile, ao anatin'ilay sprinter. Ty pasitera ilay tomobile hozy izy. Aleloia. Dia mbola nitsofiko rano iray. Dia zao ny teniny tamiko tamin'ny tapa-bolana. Eto mivavaka pasitera fa mbola mba hividy iray indray alohan'ny faran'ny taona. Mba hividy iray indray. Asio horakoraka mafy be. Aleloia. Omaly aho niantso an'io rahalahy io. Izay handeha haka aty Tamatave, aty Fianarantsoa aty izao, satria mila sprinter izay ho any Tamatave amin'ny latsinainy. Omaly aho niantso azy. Rahalahy, sao dia mba azo indramina ho an'ny sprinter anao? Tonga dia omeko pasitera hozy izy ah, rahoviana ny miainga? Tonga dia miainga isika. Asio tehaka mafy dia mafy. Ilay olona teny an-tanimbary no mampindrana sprinter amin'ny pasitera Heritiana. Alléluia. Ilay olona latsain'ny olona. Imehezan'ny olona ao anatina fahantrana, niova tanteraka ny fiainany. Ary za mino fa na tsy nareo rehetra rehetra ireo ara niova ny fiainanareo, hisy olona ao hovain'Andriamanitra ny fiainany. Hisy olona tsy maintsy hovain'Andriamanitra ny fiainany. Amen. Alléluia. Fantatro fa misy olona ao tsy te hahalala izay Jesosy izany ny alehany eto. Le vary ihany amin'ny firy mizara vary, amin'ny firy mizara vary. Fa fantatro ihany koa nefany fa vary no alehanao eto, fa maheno an'izany toriteny izany ianao, manomboka mientanentana ny fonao, mangetaheta ianao, dia hisy zavatra ho ataon'Andriamanitra ny fiainanao. Hisy zavatra ho ataon'Andriamanitra ny fiainanao. Amen. Ho tadidinao izao toriteny androany izao. Nakao amin'ny, nakao Antarandolo tao aho, haka vary no nalehako tao. Fa za tonga tao iny, nanomboka naheno toriteny, dia niova ny fiainako. Niova. Indray andro ianao, hijoro vavolombelona eto ianao. Hijoro vavolombelona eto ianao. Ataovy amen mafy. Asio tehaka ho an'i Jesosy. Hijoro vavolombelona eto. Hoe amin'izay fotoana izay, efa miaraka amina tomobile anankitelo ianao no tonga mivavaka eto. Amen. Hiteny ianao amin'izay fotoana izay. Izay pasitera. Tadidin'ny pasitera moa ilay fizarana vary 24 décembre sy 31 décembre. Zay anisan'le tonga tamin'iny pasitera. Fa zao pasitera ny fiainanay niova tanteraka mihitsy. Lazao hoe amen. Mijoro vavolombelona eto ianao indray andro any. Amen. Iza mino an'izany izy? Amen. Alléluia. Alléluia. Tsara Jesosy. Ary izany no zava-dehibe aminay ho anareo milaza ny tenanareo olona sahirana ireo. Io vary io fotsiny isintomanay anao io mba hanantona an'i Jesosy. Fa 100% ilazako aminao fa raha tena Jesosy no alehanao eto androany, raha tena Jesosy no tedavinao eto androany, mihoatra lavitra no nitahian'Andriamanitra ny Pasteur Heritiana sy ny fianakaviany no nitahian'Andriamanitra anao sy ny ankohonanao. Manome fiainana Andriamanitra. Raha izao ivary kely io tsy mahavita anao eo hoe ranabavy, ary tsy io ny ampifilafilaina ianao hoe vita fotoana vao horavana, fa ataonay mihitsy hoe vita fotoana vao horavana, satria ny antony tsotra, tianay ianao hihaino toriteny, tianay ianao hoentinay amam-bavaka, tianay ianao ho délivrer-na androany. Indraindray manko izany ny ao an-tsain'ny sasany. Fa nga izy io ry pasitera mpifilafilaina be ohatr'izany a! Hozy izy le olona tany Antananarivo. Nga moa tsy mety mihitsy mahazo an'le vary raha tsy mivavaka? Eh, tsy mety mihitsy. Tsotra le antony. Tsy hizara vary ny mamaky anay. Fa ny hatonga anao hanatona an'i Jesosy. Ny hatonga anao eo anoloan'i Jesosy. Satria rehefa tonga eo ianao, miova tanteraka ny fiainanao rehetrarehetra. Miova tanteraka. Izahay raha mitaona anao dia tsy mitaona anao hanatona amin'ny Pasitera Heritiana, tsy mitaona anao hanatona ny fiangonana vao ny oloko, fa mitaona anao hanatona an'i Jesosy. Misy fiainana ao amin'Andriamanitra. Amen. Be ireo olona izay hitanay fa potika sy rava ny fiainana. Ary za mino araka ny teniko teo fa na tsy nareo rehetrarehetra ireo ary ahoana hoe na tsy nareo rehetrarehetra ireo ary no hovonjen'Andriamanitra eto, dia inoako indray andro any hisy olona iray sy roa ao hiova tanteraka ny fiainany. Hisy ao. Enga anie mba ianao izay olona izay. Enga anie mba ianao izay olona izay. Amen. Lazao hoe za zay Jesosy a. Alléluia. Mazava aminao ve izany? Anontanio ny eo anilanao, mazava aminao ve izany? Mazava aminao ve izany? Hitaona anao hanantona an'i Jesosy. Be dia be ireo olona mpangataka tao Antananarivo tao. Tonga ao am-piangonana izy hangataka. Ary za dia manome foana. Manome foana. Na dia mangataka aza ny olona. Fa tsy vitsy amin'ireny olona ireny amin'izao fotoana izao no lasa olona miresaka amiko, Pasitera, za le olona nangataka hofa-trano taminao vao tonga teto. Za le nangataka frais, tsy nanana frais tonga vavaka teto. Tsy nanana écolage aho. Fa maro amin'ireny olona ireny amin'izao fotoana izao no lasa fitahiana ho an'ny fiangonana. Aleloia. Aleloia. Vao tamin'ny herinandro teo, misy fotoana amin'ny fanompoana ny Tompo tena ny pasteur aza anie indraindray mandalo hakiviana kely e. Mandalo inona hoe? Misy vola be da be tsy maintsy reglena amin'ny asan'Andriamanitra. Any Tamatave any manko zao hanomboka ny fitoriana filazantsara any koa atsy ho atsy. Alléluia. Ao Antananarivo misy zavatra be da be reglena. Arakaraky ny ilana an'ilay vola nefa misy fotoana tena mieritreritra mihitsy aho. Ty indray ampahereziko anareo mpino. Misy fotoana mieritreritra Jesosy ohatran'ny miady rery anie aho zany. Aiza daholo ny olona rehetra. Misy zavatra be da be tsy maintsy reglena. Misy fotoana ianao tena hoe mahatsiaro tena hoe tena ohatran'ny hoe mitady ho kivy e, fa tsy mety kivy. Aleloia, aleloia. Ilazako aminao fa mahavonjy io Andriamanitra io. Ao anatin'le tamin'ny herin'ny lakamisy teo misy vola tena tsy maintsy nireglena. Ty moa zany hijoroko vavolombelona foana ho anareo manatrika fotoam-bavaka eto, fa indraindray manko nareo fa tsy mino mihitsy. Fa tantaraiko foana na tsy mino ary. Ataovy aleloia. Satria za miaina amin'izany ko. Aleloia. Tamin'ny herin'ny lakamisy teo misy volan'olona tsy maintsy reglena 60 millions. Ohatrino hoe? Azafady hein, tsy 60 millions fa 70 millions. 70 millions le izy fa fangaroharo. Dia alarobia hariva efa apetraka eo am-pelatanan'ny Tompo. Jesosy an. Zay rehefa miresaka amiko ny komity, ahoana pasitera io zavatra io sy ny sisa. Dia miandry ny Tompo tsika hoa. Io alarobia hariva io, mivory miaraka amina pasteur vitsivitsy eo aho ao am-piangonana. Za matetika tsy mijanona amin'ny efatra sasany, amin'ny telo sasany izay mivady efa mandeha mody na amin'ny efatra indraindray. Fa tafajanona harivariva tamin'io tao am-piangonana. Reny misy mpianaka kely sahirana izy mianaka ireo taloha, avy any Ambondromamy any zareo. Sahirana kely, mahantra kely. Isaky ny mihaona amin'ireo aho dia mitaraina foana izy. Tena mitaraina izany vehivavy izany. Dia misy fotoana mba manotohana azy. Tamin'ny fotoana io izy dia tonga tao. Mba hihaona aminao vetivety izay pasitera hoy izy. Dia fa inona ho any vaovao? Mba nisy vola kely pasitera, volanay efa tena tsy nantenaina intsony hoy izy ity volanay ity fa azo androany le vola pasitera. Alléluia! Dia mba hanatitra kely. Ohatrino hoy izy ianao naterina? 20 millions. Asivo tehaka mafy za. Mafy ny tehiko an'i Jesosy. Ohatrinona hoe? 20 millions. Ohatrinona nefa le vola ilaina? 70. Ty pasitera fa folon-karena hozy izy. Dia tena misaotra ny Tompo aho fa za io efa tena tsy hitako intsony hoe inona ny atao na aiza ny tany alefa dia napetraka am-pelatanan'i Jesosy dia tonga nareo mianaka. Dia nametra-panontaniana izy fa ahoana pasitera hozy izy ka misy volan'olona 70 millions mila reglena ange ho rahampitso e. Dia nefa hoa tena hoe misaotra ny Tompo nanokatra lalana izy. Dia efa dia aiza pasitera zao dia io zany zao ny am-pelatanany 20 millions dia eno aty ny eto. Dia mbola tsy ampy sekanty zany, eno a, aleo fa reglenay pasitera io. Alléluia. Horakoraka be. Lazao hoe Alléluia. Ka androany ianao anaty fahantrana, androany ianao anaty fahasahiranana, indray andro any ianao ho tonga eto am-pilipilitsy ity, anaty 100 millions ianao, 400 millions, 200 millions, amina milliard, amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Ho tanteraka aminao anie izany. Lazao hoe Amen. Izy izy mba maniry hanao an'izany azafady. Za zay Jesosy. Ataovy aleloia mafy zay. Alléluia. Indray andro any ny tomobilinao no hitondra ny fianakavianao. Indray andro any hiova tanteraka ny zava-misy rehetrarehetra. Amen. Latsalatsan'ny olona sy ny ranomasonao io, io fijalianao io, hivadika fifaliana sy fahasoavana io. Alléluia. Horakoraka aleloia. Alléluia. Raiso ny tanany eo anilanao dia teneno izy hiova ny zavatra rehetrarehetra hoy. Miova ny zavatra rehetrarehetra. Androany ianao mbola mandeha dia tongotra. Hoy ianao hoe androany ianao. Hoy ianao hoe mivary pasteur ty azo fa ny loka manakory. Aleloia. Androany ianao tantara. Tantara hivaliny ty androany ty rahalahy sy anabavy. Amen. 2023 iny hafa mihitsy ny zavatra rehetra rehetra. Lazao amen mafy. Ataovy amen. Amen. Izany no mahatonga anay miantso anareo rehetra sahirana tonga eto. Miantso anao sahirana. Ndao hanantona an'i Jesosy. Ao amin'i Jesosy misy fiainana manova olona. Jesosy ny tena tianay hatongavana aminao e. Zany e. Hitory aminao fa velona Jesosy e. Zany ny tianay hatongavana e. Hitory aminao fa manova fiainana Jesosy e. Amen. Manasitrana ny aretina Jesosy e. Amen. Manala anao anaty fahantrana Jesosy e. Amen. Manala anao anaty fahasahiranana Jesosy e. Amen. Alléluia. Alléluia. Hoy ny teniny, makanesa aty amiko. Ianareo rehetra izay manina hozy izy? Miasa fatratra. Miasa fatratra sy mavesatretana. Fa izaho hanome anareo fitsara. Raha sahirana ianao tonga eto. Tsy tian'Andriamanitra hijanona ao anatin'izany ianao. Mialohan'ny hanohizako ny toriteny, rehefa avy eo aho hiresaka anareo mpivavaka satria maro aminareo nefa mpiditra am-piangonana dekona, nefa mbola potehan'ny devoly amin'ny trosa, potehan'ny devoly amin'ny fahantrana. Hisy fampianarana hozaraiko aminareo. Mialohan'ny hanohizako ny toriteny. Hivavaka ho anareo mahatsiaro tena tena mahantra loatra. Tsindriko tsara, nareo miady amin'ny hanina aloha ny hivavahako androany. Tsapanao tena ambaniny loatra ny fiainanao ary na ny any kohanina ary fampitedavana. Misy aminareo manko anatina olana ara-bola fa mba mahita any kohanina ihany. Misy aminareo mety ananan'olona trosa 50 millions fa mbola manan-kohanina ihany. Fa eto mba hivavaka androany. Ho anareo le hoe ny alehanao eto mihitsy haka vary ka tena sahirana, avelao mba hivavaka ho anareo aho. Alléluia. Tena hivavaka ho anareo aho. Ho tadidinareo ty fotoana androany ty. Amen. Fa inoko androany sisa ianao. no ho sahirana. Androany ianao sisa no hangataka aman'olona fa hiova tanteraka ny fiainanao rehetrarehetra. Amen. Androany miantso anao aho raha tena hitady an'Andriamanitra ianao ka hanolo-tena ho an'i Jesosy ianao. Avelao aloha mba hivavaka ho an'ireo olona ireo melohan'ny hanohizako ny toriteny. Raha tena zay no alehanao eto hoe sahirana pasitera ka mba haka vary no alehako aty dia Jesosy aloha no ho raisinao voalohany vao vary. Andriamanitra aloha no zarainay aminao voalohany. Hivavaka ho anao aho satria Jesosy no hahavita taona eo fiainanao. 40 taona zao ny hanompoanay an'ny Tompo, mbola tsy reraka izahay. Mbola tahian'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra rehetra izahay. Alléluia. Raha ny vary zarainay aminao, mety androany hariva dia rahampitso dia lany. Fa io Jesosy zaraiko aminao, tsy ho laninao mandritry ny 40 taona io, tsy ho laninao mandritry ny 50 taona io, ary hanova tanteraka ny fiainanao io. Atao tsara ny manapaka an'izany rahalahy sy anabavy malala. Amen. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra eto. Makanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa izaho no mianareo fitsarana. Eto ny ziogako ka mianara amiko, fa malemy fanahy sady tsy miavona am-po aho, dia hahita fitsaharana ho amin'ny fanahinareo ianareo. Fa mora ny ziogako ary maivana ny entako. Amen. Ato amin'ny Lioka. Lioka toko faha-18. Andininy faha-35 ity tantara ity akatsika lesona. Ary raha nanakaiky an'i Jeriko Jesosy, dia indro jamba anankiray nanantona, nipetraka nangataka amoron-dalana. Ary raha nandre ny vahoaka nandalo izy, dia nanontany hoe inona izany. Ary hoy ny olona taminy, Jesosy avy any Nazareta no mandalo. Dia niantso mafy ralehilahy ka nanao taminy hoe, Ry Jesosy zanak'i Davida ô, mamindrà fo amiko. Ary izay rehetra nandeha teny aloha dia niteny mafy azy mba hangina, fa vao mainka niantsoantso izy ka nanao hoe, Ry zanak'i Davida ô, mamindrà fo amiko. Ary Jesosy nijanona dia nasainy hoentina eny aminy ralehilahy. Ary rehefa mby akaiky izy dia nanontany azy Jesosy ka nanao hoe, Inona moa no tianao ataoko aminao? Averiko ilay fanontaniana. Inona moa no tianao ataoko aminao? Ahoana hoe ilay fanontaniana? Ary hoy izy, Tompo ô, ny mba hampahiratina ny masoko. Dia hoy Jesosy taminy, Mahirata ny masonao, ny finoanao no nahavonjy anao. Ary niaraka tamin'izay dia nahiratra ny masony ka nanaraka an'i Jesosy izy sady nankalaza an'Andriamanitra. Ary ny vahoaka rehetra raha nahita dia nidera an'Andriamanitra. Aleloia! Nisy lehilahy jamba teto. Nisy lehilahy jamba teto. Ary rehefa naheno an'i Jesosy nandalo izy, dia niantsoantso hoe Jesosy eo. Mamindrà fo amiko, mamindrà fo amiko. Dia nijanona Jesosy. Ary rehefa nijanona Jesosy, dia nametraka fanontaniana tamin'io lehilahy io. Izao ny fanontanian'i Jesosy, inona moa no tianao ataoko aminao? Ahoana hoe ilay fanontaniana? Averiko ilay izy eo amin'ny andininy fa 41 ka nanao taminy ka nanao hoe, inona moa no tianao ataoko aminao? Ahoana hoe ilay fanontaniana avereno mafy hoe? Ary hoy ralehilahy, ny mba hampahiratina ny masoko. Ahoana ny atao hialana amin'ny trosa? Izy izy ny te ho afaka amin'ny trosa azafady. Izy izy ny te ho afaka amin'ny trosa sy fahantrana azafady. Ahoana ny atao mba ho ala, ho afaka amin'ny trosa? Misy fanontaniana apetrak'i Jesosy eto. Inona le fanontaniana hoe inona ny tianao ataoko aminao? Inona ny tianao ataoko aminao? Namaly ralehilahy hoe ny ampahiratina ny masoko. Te ho afaka amin'ny trosa ve ianao sy ny fahantrana? Ity ny teboka voalohany. Tsy maintsy manana faniriana ianao ho afaka. Ahoana hoe azafady? Avereno mafy hoe zay. Tsy maintsy manana faniriana ianao no afaka. Tsy maintsy manana faniriana ianao no afaka. Teneno an'izay ny eo anilanao, tsy maintsy manana faniriana ianao no afaka hoe. Misy olona manko ry havana, henoinareo tsara. Tsy te ho afaka izany izy. Misy olona tena tsy te ho afaka izany izy. Misy olona na dia efa ananan'olona trosa aza dia mbola te hitrosa ihany izy. Efa manana problème ara-bola sy trosa dia mbola te hitrosa ihany izy. Iza indray ny azo hitrosana? Ah, ah, ah. Atsy izy efa misy olona manam-bola manam-bola aminy. Atsy izy efa ananan'ny mpivaro-kena vola. Atsy izy ananan'ny mpivarotra voatabia vola. Atsy izy ananan'ny anona vola. Manam-bola aminy fianakaviany nefa zao ny ao an-tsainy iza indray re no azo hitrosana. Raha mbola manana an'izay toe-tsaina izay ianao dia ho afaka sa tsy ho afaka? Tsy maintsy manana faniriana ianao androany. Tsy te hitrosa tsony aho. Leo trosa. Za tsy te hitrosa tsony. Te ho afaka amin'ny trosa. Tsy te hindrana intsony aho. Ataovy aleloia mafy be. Ataovy aleloia mafy be. Avereno izao Jesosy ah. Tsy te hitrosa tsony aho. Leo tanteraka aho. Tsy te hindrana tsony aho. Tsy te hindram-bola aman'olona tsony aho. Amin'ny anaran'i Jesosy. Leo aho. Leo trosa sy fahantrana. Leo trosa sy fahantrana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Leo trosa sy fahantrana. Leo trosa sy fahantrana. Leo aho. Leo aho. Tsy te hitrosa tsony aho. Tsy te hitrosa tsony aho. Amen. Ataovy amen mafy raha tsy ela tanindray ianao. Amen. Tsy maintsy leo ianao aloha. Rehefa manao maka sary azon'ny andro dia ataovy gros plan foana fa aza atao olona iray na roa. Arao foana izay teniko izay an. Ataovy aleloia mafy zany. Amen sa tsy amen. Raha mbola ao an-tsainao ny hoe iza indray ny azo isitrana. Farano androany. Aza mieritreritra olona hiotosana intsony. Aza mieritreritra olona hindramam-bola intsony. Fa tsy ho afaka ianao raha mbola izany ny ao an-tsainao. Raha mbola mieritreritra mitady olona hindramana ianao, iza indray re? Iza indray re? Teo any amin'ny anina indray aho. Androany ianao mila manapa-kevitra. Raha nanontaniana Jesosy, inona ny tianao atao aminao? Dia ahoana ny teniny? Ny mba hampahiratana ny masoko. Androany mipetraka aminao izany fanontaniana izany, inona no tianao atao aminao? Tsotra ny valinteny, tsy te hitrosa tsony aho, te ho afaka amin'ny trosa aho, tsy te hitrosa tsony aho, leo resaka fitrosana aho, tsy te hitaraina aman'olona tsony aho. Avereno asandrato mihitsy ny tananao dia avereno izay, ianao ihany no mamerina azy, tsy te hitrosa tsony aho, tsy leo fahantrana hoe samia manao mafy. Afaka amin'ny anaran'i Jesosy. Ataovy amen. Alléluia. Ataovy amen. Amen. Teboka faharoa. Henoy tsara. Teboka faharoa. Miomana ianao andotrosan'olona. Ahoana ny teboka faharoa e? Miomana handoa ny trosan'olona. Misy karazan'olona manko mandà volan'olona ary mandositra volan'olona. Za indray tena tedavako ny fomba ialako amin'iny fa fa nga moa nisy taratasy nifanaovana. Tsisy taratasy nifanaovana fa Andriamanitra nahita fa nitrosa vola taminy ianao ary nindram-bola ianao. Noho izany, mila mandeha mahitsy sy marina eo anatrehan'Andriamanitra ianao. Mandray fanapahan-kevitra ianao androany, Ho aloako ny volan'olona amiko, ho aloako ny trosan'olona amiko, ho aloako ny trosan'ny banky rehetra, ho aloako izay volan'olona aty amiko. Ataovy amen raha resy lahatra amin'izany ianao. Amen. Henoy tsara izao. Ny mpanompon'ny devoly ihany, an, ny olona ratsy toetra ihany no mandà volan'olona. Ny olona ratsy fanahy mandà volan'olona. Mpanompo ny devoly sady ratsy fanahy, ny ratsy saina, ny ratsy toetra no mivadika amin'ny zavatra nindraminy. Ka Andriamanitra tsy mitaha anao. Raha vao mieritreritra ianao fa ananan'olona vola kanefa hoy ianao hoe ivadihako. Andriamanitra, Andriamanitra marina, Andriamanitra masina, Andriamanitra mahitsy. Ka raha vao manana toe-tsaina ianao, hozy ianao ivadiako iny fa iny nga afaka makaiza? Tsy mavita mitory anay iny, tsisy taratasy mifanaovana. Tandremo fa ratsy izany toe-tsaina izany. Ary tsy mamaly vavaka anao Andriamanitra raha vao manana an'izany toe-tsaina izany ianao. Rehefa misy zavatra nifanarahana, nekena, na tsy nisy taratasy ary, na tsisy vavolombelona ary, Andriamanitra vavolombelona, manaiky anao androany, ho alohako ny volany, ho alohako ny volany, efa nekeko iny, ho alohako ny volany. Fa raha vao ianao manana toe-tsaina, aa, ah, za ve dia andohana iny, be loatra. Mety nisy zavatra nividianao, dia niteneninao hoe aloha isam-bolana. Izao manko ny toe-tsain'ny olona, manam-bola ihany izy, maninona hoe? Fa zao ny ao an-tsainy, aa, tsy alohako io, za indray tsy andoha an'io aho. Na manana ary izy dia tsy mandoa. Ary zao foana ny teniny na manana ary, aleo fa omeko iny fa za mbola, teneno mafy, za mbola tsy manana. Rehefa nifanekenao fa aloha isam-bolana dia aloavy. Hitso-drano anao aho fa ho tahian'Andriamanitra ianao manomboka androany. Hanomboka hisy fahagagana, hisy lalana hosokafan'Andriamanitra. Fa ny mahatonga an'Andriamanitra tsy mitaha anao, mahatonga an'Andriamanitra tsy mitaha anao dia izao, le toe-tsainao mihitsy. Za indray na manana ary aho tsy amin'ny tsy omeko iny na manana ary aho. Nanaovany iny vava be mihitsy aho, nalany iny baraka teo amasony, tsy omeko iny fa nalany baraka aho. Na nalany baraka ary ianao, aleo alany baraka any fa volan'olona omeo. Mila manaiky ianao androany. Alohako iny Jesosy fiefanekeko. Alohako iny fiefanekeko ahoana hoe? Aloha. Fa esory izany toe-tsaina izany fa tsy mitana ao Andriamanitra. Raha vao izany ny toe-tsainao, antsirako iny volan'olona iny, andeha antsirako ary iny volan'ny banky, ataoko an'izao. Rahalahy sy anabavy, aza avela tsy hisy hisy tsy ho voaloa ny volanao volan'olona aminao na ny ariary ary. Aloavy. Na dia ao anaty fahasahiranana ary ianao, dia izao ny ataovy ao an-tsaina. Aza maika ny hanan-karena, fa aoka ho maika handoa volan'olona. Averiko, aza maika hanan-karena, fa aoka ho maika raha vao mahazo vola eo a Jesosy eo. Dia ny volan'olona aloha no alohako. Zay aho vao mividy tany. Volan'olona aloha ny alohako, zay aho vao mividy tomobile. Volan'olona aloha ny alohako. Fa aza manana an'ity toe-tsaina ity manao hoe akeboko hohaniko iny. Tsy rarahako fa avelao hitabataba any. Tandremo fa ny olona tsy mivavaka manana an'izany toe-tsaina izany. Ny olona ratsy toetra. Ary Andriamanitra tsy mamaly vavaka olona ratsy toetra izany. Olona mahitsy sy marina ny valian'Andriamanitra vavaka. Noho izany miomàna andeha mahitsy. Andoa volan'olona Jesosy. Mila manana an'izany toe-tsaina izany ianao. Avereno izao Jesosy ah. Jesosy ah. Voatahinao eo aho. Voatahinao eo aho. Dia ho alohako ny volan'olona. Alohako ny volan'olona. Tsy hihinam-bolan'olona izany aho. Tsy hihinam-bolan'olona. Tsy hihinana alahelon'olona izany aho. Tsy hihinana alahelon'olona. Fantatro fa hanan-karena amin'izay aho. Fantatro fa hanan-karena amin'izay. Tsy maintsy mety ity fiainako ity e. Tsy mety ity fiainako Hanompo anao amin'izay aho e. Hanompo anao amin'izay. Fa voatahinao eo aho. Fa voatahinao eo aho. Dia omeko ireo volan'olona ireo. Dia omeko ireo volan'olona. Ho alohako ny volan'olona. Ho alohako ny volan'olona. Ataovy amen mafy izany. Amen. Hisy vokany izany vavaka izany rahalahy sy anabavy. Alléluia. Ataovy aleloia. Hosokafan'Andriamanitra ny lalana rehetra rehetra. Androany hariva ianao, androany hariva vao mivoaka eto. Tedavo daholo ny olona manana trosa aminao. Amen. Dia teneno izy, ho alohako ny volanareo e. Amen. Mitady anao mihitsy aho fa alohako ny volanareo. Amen sa tsy amen? Amen. Raha tsy hitanao izy fa telefaonina ny anananao, andefaso sms izy. Amin'ny taona vaovao iny hoe a, faly miarahaba anareo aho hoe tratry ny taona vaovao. Faly aho milaza aminao fa mbola anananao vola ohatr'izao aho hoe a, 300. Fa ho alohako iny hoe amin'ity taona vaovao ity. Ataovy amen! Amen. Aza manana an'ity toe-tsaina ity, aza manana an'ity hoe zay fa tsy nitaky tsony, io fa tsy nitaky tsony. Haleloia fa tsy nitaky tsony. Amen fa tsy nitaky tsony. Avelao tsy hitaky. Tsy maninona raha mbola tsy manana omena ianao. Misaotra ny Tompo fa valim-bavaka ho anao zany fa izy tsy nitaky tsony. Fa raha vao manana dia inona ny ataonao? Alona dia tsy na dia tsy nitaky tsony ary izy. Na dia tsy naninona hoe? Tsy mitaky tsony ary izy. Adinony mihitsy angamba ny volany aty amiko. Io fa nihaona ary zay fa tsy tsy niresaka tsony izy. Adinony, aleloia fa adinony. Tsy aleloia zany. Aloavo ny volan'olona. Androany ianao mila manana hetaheta. Jesosy eo alohako ny volan'olona. Fa ho hitanao fa zany toe-ponao zany mahatonga an'Andriamanitra hihetsika androany ty androany. Hanao zavatra eo fiainanao androany ty androany. Mazava sa tsy mazava? Fahatelo. Inona ny voalohany resako teo aloha mahakasika ny trosa? Inona ny resako voalohany teo? Maniry ny te hanina ianao. Mangetaheta ny hanina ianao. Teneno mafy. Mangetaheta ny ho afaka. Maniry ny ho afaka ianao. Inona ny faharoa ny resako teo? Maniry ny haninona? Andohan'ilay trosan'olona. Fahatelo, henoy tsara daholo an. Henoy tsara fa tsy ho afaka mitrosa ianao raha tsy arahanao ty zavatra resako aminao ty. Ianareo zany aza mieritreritra hoe io pasteur Hertino io izay ametrahany tanana hono tonga dia dia misy fahagagana be. Fa na ametrahako tanana ary ianao ka tsy hanaraka an'ity zavatra ampianariko anao ty dia tsisy nininona hiova ny fiainanao. Zany no maha zava-dehibe an'ilay mihaino toriteny ry havana. Aleloia. Aleloia. Raha voatahin'Andriamanitra ianao fa ianao ho tahin'ny Tompo. Dia zao tenenina, raha voatahinao aho Jesosy aho, dia hanampy ny tsy manana aho. Hanampy an'ireny olona manana trosa anah ireny aho. Hanampy an'ireo nampindrana vola anah ireny aho. Inona hoe ilay toe-tsaina? Hanampy an'ireny olona nanina hoe? Nampindrana inona? Vola. Nampindrana vola. Manampy ny tsy manana. Misy olona manana an'ity toe-tsaina ity manko. Zao ny toe-tsain'ny olona sasany. Henoy tsara ange e. Za aloha raha vao manana eo, tadidiko tsara ny nataony iny ahy. Tsy ho tahian'Andriamanitra angaha. Fa tsindriko, tsindriko izy mianakavy ireo, tsindriko ireo. Tsindriko amin'ny sprinter ireo. Raha vao tahian'Andriamanitra eo ka mahazo valim-bavaka, eto amam-bavaka mihitsy e pasitera fa tadidiko ny nataon'ireo fa maso solon'ny maso, valy fingika fingaka. Tsy hita hanangany Andriamanitra. Tsy maintsy valiako faty ireo. Ireo no nanala baraka ahy. Raha vao manana an'izany toe-tsaina izany ianao hamaly faty olona, dia tsy ho tahian'Andriamanitra ianao. Manana toe-tsaina manina hoe? Hamaly faty olona. Raha vao manan-karena aho, tadidiko ny nampahorian'ireo anah. Tadidiko ny nampijalian'ireo anah. Fa raha vao tahian'Andriamanitra eo aho, tsy maintsy mamaly faty aho. Raha vao mieritreritra hamaly faty ianao, aza mieritreritra hahita an'Andriamanitra hitaha anao izany. Za mihitsy. I, ireo olona na, nanambany anao, nanao tsinontsinona anao, nanala baraka anao satria ianao nahantra, miomàna ianao hamaly soa an'ireo olona ireo, hamaly fitia an'ireo olona ireo. Raha tahian'Andriamanitra indray andro any, ny tômôbiliko mihitsy ny hitondra an'ireo, ny tômôbiliko mihitsy ny hitondra an'ireo, ho ampidiriko any an-trano ireo, ho fahanako sakafo ireo, homeko vola ireo, hanohana an'ireo aho raha vao tahian'Andriamanitra eo. Ataovy amen mafy izany. Asio tehaka izany ho an'i Jesosy. Iza no resy lahatra amin'izany izy? Amen. Aleloia. Aleloia. Ataovy aleloia. Aleloia. Voarainareo ve izany zavatra ampianariko izany? Nisy fianakaviana izay taloha. Nanan-karena io fianakaviana io. Izy moa tsy dia hoe nanan-karena hoe nankaiza moa. Fa mba manam-bola izy izany e. Tadidiko tsara tamin'izany fotoana izany a. Raha mety hitanareo le ry dekônina, dekônina eto am-baravarana, le olona tonga farany ireny a. Aleo haka ary amin'ny efitrano farany ery. Manjary sao dia haka vary fotsiny manko ny alehany aty. Dia eh, zay ry zareo a. Dia aleo apetraka, aza miteniteny fa apetraka fotsiny ery izy. Dia mba amin'izay hitoetra ny anaovana azy satria sao dia le tonga tamin'ny maraina indray tsy mahazo vary. Sa ahoana izy nareo? Eto zany sady mahazo an'i Jesosy, mahazo inona androany? Ataovy aleloia ary. Aleloia. Ka raha misy le tonga farany ireny a, dia mba misy mitondra azy dia atsy amin'ny efitra ilany atsy. Dia mba mitokana any mihitsy izy aloha dia rehefa mifarana ny fotoana dia mba mitokana any izy aloha dia zay zay hozarana manokana. Mety zay a? Fa manjary za sao dia zareo indray ny ho avy eo amin'ny firy no mirava ao dia tonga hirombandrombaka ao zareo dia lasa tsy mety. Zay. Henoinareo tsara ny zavatra lazaiko. Fa omena vary ihany izy. Teneno eo anilanao omena ihany izy hoe. Eh. Omena ihany izy na dia taraiky. Mazava sa tsy mazava izay? Nisy fianakaviana izay tamin'izany. Henoy tsara izao fanazavako izao. Ohatrinona hozy izy ianao mbo vola indramina ihany aminy? Eo eo amin'ny efatr'alina isan-kerinandro. Ohatrinona hoe? Io ny ividianana entana. Ividianana akoho tamin'izany zay manao akoho no amidinay. Mahazo akoho 20 na 30 zany tamin'izany. Dia mindrana amin'io fianakaviana io zay. Indraminay io vola io rehefa zoma, dia averinay rehefa alatsinainy. Dia voaverina foana ny volan'io fianakaviana io. Fa inona hozy izy ianao nataony aminay? Latsalatsainy zay. Zay anie amin'izany efa mivavaka e. Aiza ny Jesosinareo e? Aty aminay foana no maka vola. Any amin'ny mpiara-mivavaka aminareo any maka. Dana maka any amin'ny pasiteranareo. Isan-kerinandro maka any amin'io fianakaviana io foana izay dia latsalatsaina. Za tsy hanome intsony. Za tsy hampindram-bola anareo. Nefa anie le vola ny averinay e. Fa mba ampiasaina mandritra ny 3 andro. Ao rehefa ampiana zanany e. Dia ampiana zanany kely le izy. Ampiana 2000, 3000 dia io fotsiny ve? Fa mafy izany e, mafy izany e. Aman-taonany izay nindram-bola ao. Dia eritrereto hoe isaky ny makany, efa miferotraina indray. Ho maty latsa indray androany. Ho maty latsa, maty latsa miaraka amin'ny fivavahana, miaraka amin'i Jesosy. Fa lasa, misy fotoana izay mifanilika mihitsy makany. Ndana indray ianao mindram-bola, ndana indray ianao mindrana, ndana indray mifandimbidimby ao izay ny rahalahy avy. Fa tena mijaly. Indray andro. Izao ny tenin'io fianakaviana io. Androany sisa manome vola anareo, mampindrana anareo, tsy mampindrana intsony mandrakizay. Vavaka, zay efa zay fa mivavaka. Dia hozy aho hoe Jesosy aho, re anao izany. Fa androany ihany koa sisa mindram-bola amin'ity fianakaviana ity. Tsy hindram-bola ao intsony, ataovy aleloia. Aleloia. Fa zao Jesosy aho, Raha tahinao aho indray andro any fa mbola ho tahinao aho, dia ho ampiako izy, ary tsy hampindrana azy aho. Tsy hampindrana azy aho fa homeko fotsiny izy. Aleloia. Ataovy aleloia. Aleloia. Tsy hampindrana azy aho fa homeko fotsiny izy. Tsy niomana hamaly faty azy aho. Hoe indray andro any anie za hanan-karena e. Ka ho hitanao fa Aza latsalatsaina fa sao dia ho pehako ihany koa indray andro any. Tsy namaly faty azy aho. Izy nandatsalatsa ahy. Fa zao ny vavaka nataoko, androany asisa Tompo mindram-bola amin'ity olona ity. Fa raha tahinao aho indray andro any, hanampy azy aho Jesosy a. Efa nanam-pinoana tamin'izany fa ho afaka amin'ny fahantrana indray andro any. Ho afaka amin'ny fijaliana indray andro any. Mbola hanan-karena indray andro any. Mbola ho tahian'Andriamanitra indray andro any. Ataovy aleloia mafy be. Aleloia. Io tantara io tompoko mivadika io. Taorianan'izay, tadidiko tsara mihitsy ny tenenako hoe androany asisa mindram-bola aminy. Fa tamin'io fotoana io asisa nindram-bola taminy. Nanomboka teo, natsimbadika Andriamanitra amin'izay ny tantara rehetra rehetra. Nanomboka nitahian'Andriamanitra, nitahian'Andriamanitra, nitahian'Andriamanitra. Nanomboka nitahian'Andriamanitra, aleloia. Tamin'izany mbola tsy pasitera, mbola tsy pasitera tamin'izany, fa efa notahian'Andriamanitra. Za amin'izao pasitera izao moa vao maika tahian'Andriamanitra. Aleloia. Mba fantatrao ve? Mba fantatrao ve? Za no manampy an'izany fianakaviana izany isam-bolana. Manome vola azy 150 isam-bolana aho. Omeko maimaim-poana amin'izao fotoana izao. Tenenako azy, ty omeko anareo maimaim-poana. Isam-bolana manampy azy aho. Niresaka tamiko izy tamin'ny herinandro. Manana olana momba ny trano izy, dia izao no teneniko aminy, anamboarako trano ianao aho. Ataovy aleloia mafy! Tsy niomana hamaly faty azy. Tsy niomana hamaly faty. Asio fitehaka raha resy lahatra amin'izany ianao. Omeko anareo ty tsy ty toe-tsaina ity. Omeko anareo ty toe-tsaina ity. Aza mamaly ratsy olona zany. Aza mamaly ratsy olona nanala baraka anao zany. Izao ataovy ao an-tsaina, hanan-karena indray andro any. Ho tahian'Andriamanitra indray andro any. Ary ho ampiako ireo olona nampindram-bola ireo. Ho ampiako ireo. Ampiako ireo ataovy amen. Amen. Ahoana hoe azafady? Ho ampiako ireo. Asandrato ny tananao raha resy lahatra amin'izany ianao. Avereno sao Jesosy a. Jesosy a. Ho ampiako ireo. Ho ampiako ireo. Ireo olona nampindram-bola. Ireo olona nampindram-bola. Ireo olona nanampy ahy. Ireo olona nanampy ahy. Marina fa nataony taky adala. Marina fa nataony taky adala. Marina fa tena nanala baraka ahy izy. Marina fa tena nanala baraka ahy. Marina fa tsy namelany mihitsy ny vola taty amiko. Marina fa tsy namelany. Fa izao Jesosy a. Fa izao Jesosy a. Hanampy azy aho. Hanampy azy aho. Tsy hanala baraka azy aho. Tsy hanala baraka azy Tsy hamaly faty azy aho. Tsy hamaly faty azy aho. Hanampy azy aho raha tahinao eo aho. Raha tahinao eo. Amen. Amen. Ataovy amen mafy zay. Amen. Sy fitia karaha resy lahatra amin'izany ianao. Izy izy maray tsara an'izany teniko izany. Mba asiana dekona ao mba alamina kely ange pasitera zany resaka, eh pasitera mba alamino kely anie zany resako zany a. Le le zavatra noteneniko teo le hoe ze olona tonga farany a, ty tsy miditra etsy, mihodina ary de asivo dekona miambina ary a, any nareo efa manjary lasa ohatrany ery zao misy miditra ihany ery de ohatrany tsy fantatra tsony le izy a. Mba alaminareo, vitanareo ny mandamina zany pasitera azafady. Aleloia. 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 Anontanio ny eo anilanao mbola ho tsara ve ianao e? Mbola ho tsara ve ianao? Zavatra anankitelo nampianariko teo, voalohany inona ny voalohany teo? Momba ny trosa, avereno kely ilay lesona. Inona ny voalohany? Manana inona? Faniriana hiala amin'ny trosa. Faharoa inona ny teneko teo? Manana faniriana n'inona? Andoha ny trosan'olona. Fahatelo, inona ny toe-tsaina mila ananana? Tsy mila mamaly inona? Fa raha tahian'Andriamanitra dia maninona? Ataovy amen raha resy lahatra amin'izany ianao. Anano izany toe-tsaina izany. Fa ho hitanao ny hitahian'Andriamanitra teo amin'ny fomba mahagaga. Ho hitanao ny hitahian'Andriamanitra amin'ny fomba tsy ho takatry ny saina. Io trosanao androany io tsy hiaraka aminao intsony io manomboka ty 2023 ty. Hozonintsika io androany amin'ny anaran'i Jesosy. Aza manaraka ny toe-tsain'izao tontolo izao. Aza manaraka ny toe-tsain'izao tontolo izao. Hoe voalohany trosan'olona. Voalohany trosanao a, ary aza mifampitakotaky tsony. Samy ala an. Io olona io matoa nampindram-bola anao dia nanampy anao izy zay. Nanisy soa, marina fa ratsy toetra izy, marina fa nanala baraka izy. Fa aza mijery, aza mijery an'izany hoe nanala baraka anao izany izy dia hamaly faty azy ianao. Miomàna hamaly soa an'ireny olona ireny. Fa raha hitan'ny Andriamanitra izany toe-po izany, ho hafainganin'Andriamanitra ny hitahiana anao. Ho hafainganin'Andriamanitra ny hanambinana anao. Mino an'izany teniko izany ve ianao? Amen. Mila manana an'izany toe-tsaina izany. Izany no hitahian'Andriamanitra ny pasteur Heritiana. Za tompoko tsy mba mamaly faty olona zany. Be ny olona nanao ratsy ahy. Fa reny olona ireny valiako soa amin'izao fotoana izao. Valiako zavatra tsara ireny olona ireny. Ary tsy na fianakaviako na inona na inona. Misy amin'ireny fianakaviako ireny lazaiko anareo manenjika mafy amin'ny fivavahako. Tsy tia ny fivavahako. Manenjika anahy fa arakaraky ny anenjehany ahy. Rehefa tonga ny voalohan'ny taona, akanesako any an-trano izy, anaterako valopy kely. Ty mba misy hanina kely neny fara. Ty neny toa ty dada fara mba misy zavatra kely. Porofoko aminy fa na dia tsy tiany ary aho, tsy mamaly ratsy azy zany. Za tsy mamaly faty azy zany. Za miomana hanao zavatra tsara ho azy zany. Asivo tehaka mafy zany. Alléluia. Aleloia! Izany no fomba ialana amin'ny trosa. Ireo zavatra anankitelo ireo. Miomàna ho fitahiana ho an'ny hafa. Raha mba tahianao aho Jesosy ô, hanampy ny manodidina ahy. Amen. Hanampy ny hafa ahy. Hanampy ho an'ireo tsy manana ahy. Za tao Antananarivo, asa ny efa notantaraiko teto e. Nisy fotoana indray andro, nisy zavatra namangian'Andriamanitra tao am-piangonana. Nivangian'ny Tompo hoe aloavy daholo ny vola ao am-piangonana, dia andana zarao amin'ny mahantra. Tamin'izany fotoana izany tao Antananarivo, nisy vola teo amin'ny 400 millions. Ohatrinona hoe? 400 millions. Teneniko ny pasitera rehetra sy ny komity rehetra, andao hividianantsika vary io. Vary tsy haiko na firy taonina na firy taonina ny vidinay tamin'izay. Aman-taonina maro. Nizarainay ray kitapo daholo ny olona. Olona 4000 nizaraina vary ray kitapo avy. Tao amin'ny kianjan'Ambohijatovo. Aleloia. Ataovy aleloia mafy izany. Aleloia. Tiako ianao hanana an'ity toe-tsaina ity. Indray andro any ianao hamory ny fianakavianao rehetra, dia ianao niantoka ny sakafony rehetrarehetra. Amen. Amen. Mba misy fotoana amin'ity taona vaovao ity izay manana faniriana ho tanteraka aminy izany. Hanatitra valopy ianao, hanome ny faranao, dadafaranao, dadatoanao, ray aman-dreninao, dadabeanao. Amin'ny anaran'i Jesosy ho tanteraka aminao anie izany. Amen. Izao manko ny toe-tsain'ny olona rehetra, henoinareo ny toe-tsain'ny olona rehetra. Efa samy sahirana zao e, samy mahantra e, tsy hita tsony ny fahasahiranana e, aleo tsy mifampijerijeriy zany e. Toe-tsain'izao tontolo izao zany. Fa tiako ianao androany maraina hanana an'ity toe-tsaina ity, fa ho tahian'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra rehetra ianao raha lazaina Amen. Ho tahiany ianao amin'ny taom-baovao a, hitsidika an'i dadatoa sy ry nenitoa, dadanaivo, ry dadafara sy ry nenifara, hitondra valopy aho, ty dadafara, ty nenifara, misy fanomezana kely, misy vody akoho kely. Ndana tsidiho ny ray aman-dreninao, tsidiho ny mpiray tampo aminao. Manana an'izany toe-tsaina izany ianao androany. Izy izy no te hiala amin'ny fahantrana. Izany toe-tsaina izany tiako hanananao androany. Aza mitsa, esory ity toe-tsaina ity. Za ary ity mahantra velona tsy hitako izay hanaovana ny fiainako ianao no omeko. Za ary ity tsisy hanina hohanina. Za ary ity zao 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 zao. Aza mieritreritra an'izany intsony androany. Tiako hanana an'ity toe-tsaina ity ianao. Ho tahian'Andriamanitra amin'izay aho. Hanan-karena amin'izay aho. Ho ambinina amin'ny zavatra rehetra rehetra amin'izay aho. Ho lasa lavitra amin'izay ny fiainako. Tiako hanana izany toe-tsaina izany ianao. Amen. Ary rapitso dia rapitso any raha premier rapitso. Raha manana an'izany toe-tsaina izany ianao izao dia izao, rahariva ihany dia hisy fahagagana ho ataon'Andriamanitra ianao. Rahariva ihany dia misy fahagagana. Rahoviana hoe azafady? Rahariva ihany. Mino izao lazaiko izao fa hariva ihany. Amen. Raha vao anananao ity toe-tsaina ity, hanampy ny fianakaviako aho. Amin'ny taom-baovao aho an, ndeha ho any amin'i Dada sy Neny hanatitra vody, vody akoho kely aho. Ho any amin'i ry Nefara, ho any amin'ireo mpiray tampo amiko. Hitanareo ilay fianakavianao miady aminao rehetrarehetra ireo? Tiako ianao hanana an'ity toe-tsaina ity androany. Izao manko ny toe-tsain'ny olona. Za indray tsy miady amin'ny, za indray tsy mihavana amin'ireo izany aho, ary tsy mifandevo maty. Moramora angaha ny hanaovan'ireo ahy. Za indray tsy mihavana an'ireo, za indray tsy. Esory izany toe-tsaina izany. Mihavana amin'ny olona rehetra amin'ity taom-baovao ity. Hividy valopy maromaro anie ianao. Ary na dia 2000 ary ny ataonao anatiny, na 5000, dia mankanesa any. Omeo haja an'ireny fianakaviana ireny. Tsy vitan'izao tontolo izao izany. Tsy vitan'ny olona tsy mivavaka izany. Tsy vitan'ny olona tsy nanatrika teto izany. Teneno an'izay ny eo anilanao, tsy vitan'ny olona tsy mivavaka izany hoe. Tsy vitan'ny olona tsy mivavaka izany. Tsy vitan'izao tontolo izao izany hoe teneno an'izay izy. Tsy vitan'izao tontolo izao izany. Hitso-drano anao aho. Vitanao izany amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Amen. Avereso aho Jesosy a. Jesosy a. Vitako izany. Vitako izany. Hanampy ny hafa amin'izay aho. Hanampy ny hafa amin'izay aho. Hanampy an'ireo tsy manana ireo aho. Hanampy an'ireo tsy manana ireo aho. Hanampy ny sahirana rehetrarehetra. Hanampy ny sahirana rehetrarehetra. Hanampy an'ireo tsy manam-bola ireo aho. Hanampy an'ireo tsy manam-bola ireo Hanampy an'ireo fianakaviako ireo aho. Hanampy an'ireo fianakaviako ireo aho. Ataovy aleloia mafy. Aleloia. Asio fitehaka raha resy lahatra amin'izany ianao. Voaray anao ve izany fampianarana izany? Ho tahian'Andriamanitra anie nareo. Ho tahian'Andriamanitra anie ianao. Amaranako azy tanteraka dia hivavaka tsika rehefa avy eo. Hoy izy ity Matio toko faha-11 ity. Andininy faha-29 sy faha-30. Ento ny ziogako ka mianara amiko. Ento n'inona hozy izy? Ziogako ka menaramo. Fa malemy fanahy sady tsy miavona am-po aho. Dia hahita fitsaharana ho amin'ny fanahinareo ianareo. Fa mora ny ziogako ary maivana ny entako. Fa maninona hono ny ziogako? Ary maivana hono ny inona? Iza no niteny an'io teny io? Jesosy. Mora ny ziogako. Eto am-pamaranana ny toritena rahalahy sy anabavy a. Amin'ny herin'ny androany raha sitrapon'ny Tompo dia mbola hitondra ny tenin'Andriamanitra eto aho. Ny tena marina moa dia anerana an'izao tontolo izao ny toriteniko amin'ny herin'ny androany. Amen. Hitsodrano sy hivavaka ho anareo aho. Ary na dia tsisy vary ho zaraina tsory ary ny amin'ny herin'ny androany, mba mety hisy vola kely aho. Ho an, za aloha mino an, maro aminareo sahirana ireo androany, tsy ho sahirana tsony ianao amin'ny herin'ny androany. Amen. Tsy ho sahirana tsony ianao amin'ny herin'ny androany. Jerenareo anefa hisy lalana hosokafan'Andriamanitra ho anareo e. Aleloia. Aleloia. Maro aminareo ireo indray nitondra vary amin'ny kitapo amin'ny manaraka ho tonga eto. Amen. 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 Fa amin'ny herin'ny androany raha sitrapon'ny Tompo. Zany moa ny ato am-poko dia mbola hizara ihany. Amen. Andefa vola kely aty a, na dia ataoko hoe 5000 fotsiny ary. Ohatrina hoe hisy vokany aminao zay. Amen. Fa eto a mitodika amintsika rahalahy sy anabavy. Ray volana sy tapany aza, 3 volana mahery zay no toriteny teto. Tamin'ny oktobra angamba raha tsy diso ary pasitera no tonga teto e. Tsy efa 3 volana teo zay tonga te taty. 3 volana zay. Ry mpino malala, fantatro fa maro aminareo ny efa nitahian'Andriamanitra. Mino aho fa maro aminareo no nandalo ady ara-panahy, nandalo olana ara-bola, fa matoa ianao mbola tazako tonga eto androany dia nanangana ny fiainanao Andriamanitra. Amen. Maro aminareo ny tany amin'ny toeram-pivavahana maro isan-karazany tany. Maro taminareo ny tany amin'ny fiangonana maro isan-karazany no nanovo hery sy aim-panahy teto tao anatin'izay 3 volana izay. Tsoriko aminareo ny tena marina, ny tanjon'ny pasteur Hery Tena dia tsotra ihany, ny hahatonga anao hifoha ara-panahy. Tsy hanaraka ny pasteur Hery Tiana ny tanjony, tsy hanaraka ny vahaon'ny oloko, fa hahatonga anao tena hanaraka an'i Jesosy velona mihitsy. Maro aminareo ireo nefa saika verin-dalana tany amin'ny fiangonana nisy anareo tany. Maro ny tena saika kivy. Fa tao anatin'izay 3 volana izay, maro aminareo no nanomboka nahery ary nitraka ara-panahy. Nanomboka nahery ara-panahy. Iza aminareo no mba nahatsapa an'izay tao anatin'izay 3 volana izay hoe tafarina ny ara-panahy? Avereno izao, misaotra Jesosy aho. Misaotra Jesosy. Tafatsangana ihany ny ara-panahy. Ny ara-panahy. Manomboka mahery aho. Manomboka mahery aho. Amen. Amen. Misy an'ity tenin'Andriamanitra ity eto ry havana, hozy izy hoe, ento ny ziogako ka mianara amiko. Hoy izy any andininy faha-30, fa mora ny ziogako. Misy inona izany? Misy marary eto? Ah, dia etsy vavahana e. Abatao fotsiny izy dia vavahana atsy fa tsy maninona e. Misy mpiandry pastera. Ah, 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 tele. Batao kely fotsiny pastera dia délivrer-nareo. Na eto aty, eto aty vavahako e, eto aty vavahako e. Eto aty vavahako izany e. Eto aty pasitera aty ivavahany azy. Eto aty vavahako. Ataovy eto, ataovy eto vavahako fa sitrany io androany. Ah, ataovy eto fa. Ny anaran'i Jesosy. Avaka io amin'ny anaran'i Jesosy. Anaovako azy. Avaka. Avaka. Afaka. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Ato amin'ny fony ato. Sitrana ny fony. Afaka io vavy io. Afaka io. Verina amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka amin'ny anaran'i Jesosy. Ato amin'ny fony ato. Ato amin'ny fony ato. Ato amin'ny fony ato. Ary maimbo toaka be zany. Tian'i Jesosy ianao. Alléluia. Izy izy izao nisotro toaka mialohan'ny nahatongavany aty. Izy izy nisotro toaka mialohan'ny nahatongavany aty. Aza mianatra. Avia, avia ianao izay nisotro toaka. Avia fa afahan'i Jesosy. Avia haingana. Aza mianatra. Mazahoa place-nareo aloha. Iza nisotro toaka alohan'ny hahatongavany aty? Iza, iza. Avia. Ny ahy mahafinaritra ahy rehefa tsy menatra. Ary tena mpisotro nareo aty a. Ho afahan'i Jesosy. Avia. Amen. Mahafinaritra ahy reto olona tsy menatra eto. Mandrosoa tsara ny vavaka. Vonona hivavaka tsara nareo. Nisotro kely mialohan'ny nahatongavana anakaty. Androany maraina nisotro kely. Fa oviana? Tamin'ny maleriva. Anareo tamin'ny maraina. Ny anao, ny anao. Zao, ho izao hekany. Ary ianao? Vao tamin'ny maraina tany tompoko. Fa te ho afaka ianareo? Ah, aleo hivavaka Jesosy ho afaka ireto olona ireto. Ho afahanao reto Jesosy eo. Mba te ho afaka amin'ny toaka reto Jesosy. Ho afaka ireo amin'ny anaran'i Jesosy. Ho afahana daholo reto amin'ny anaran'i Jesosy. Omenao hery reto Tompo malala. Ho vonjenao reto vehivavy sy lehilahy reto. Jesosy ho afaka ireo. Ho afaka amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mba hisotro koa ireo manomboka eto. Amin'ny anaran'i Jesosy. Vonjenao ireo Tompo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ya, zay. Ok, zay. Zay. Anaran'i Jesosy ho afaka. Ndana amin'izay maka place a. Dia mandrosoa foana mivavaka fa ho afaka nareo. Dia amin'ny herin'ny androany aza misotro intsony mialohan'ny hatongavana aty a. Zay a. Ya, maka place. Asivo tehaka mafy za. Izy izy nisotro taloha, atsangano ny tanan'izay nisotro toaka taloha fa efa nafahan'i Jesosy. Atsangano tsara ny tanan'izay nisotro taloha. Ary ny vehivavy maro a. Ho afaky nareo amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Ataovy Alléluia. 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 Ah, Galeoka moa ny anaran'izy io moa? Galeoka. Ah, ndany amizay, ndany amizay mipetraka aloha, ndany amizay mipetraka aloha. Ah, ndany, ndany mipetraka rehefa eo ametrahan'ny pasitera tanana. Ndany raiso izy aloha. Ah, ah, ndany fa ho afaka, ndany fa ho afaka. Alléluia. Alléluia. Galeoka moa ny anaran'izy io? Galeoka moa sahina hoa. Anay izao eny an-dalana eny dia any misy eny lalana makany Antananarivo misy boite toaka gasy be da be galeoka io. Amin'ny tavoahangy eny Ambohimahasoa. Ao ny toaka gasy ao galeoka galeoka toaka gasy. Ohatrinona hoa iny ohatrinona? 50 000. Ah, mamo amin'iny aho ah. Alléluia. Henoy tsara izao amaranako ny toriteny ry mpino malala. Tao anatin'izay 3 volana izay dia nitory ny hafatr'Andriamanitra taminao teto aho. Amin'ny herin'ny androany araka ny teniko teo dia mbola hisy hafatr'Andriamanitra lehibe. Misy an'ity tenin'Andriamanitra ity eto. Ato amin'ny Romanina toko faha-12. Romanina toko faha-12 dia hoy izy. Eo amin'ny andininy faha-11. Mazotoa fa aza malaina ary aoka hafana fo amin'ny fanompoana ny Tompo. Ahoana hozy? Eto aho tena mitodika anareo mpino efa ela nivavahana. Na tsy tato amin'ny vahon'ny oloko ary ianao. Fa tany amin'ny toeram-pivavahana hafa ianao nanompo ny Tompo. Mametraka fanontaniana tsika manao hoe maninona pasitera tena ohatran'ny hoe tsy mbo tahian'Andriamanitra izany. Maninona any efa vita batisa nefa bloqué ny fiainako. Maninona any tsy mety mahazo valim-bavaka izany mihitsy. Maninona no miezaka ihany mamonjy fotoam-bavaka. Ary misy aminareo ry mety tao anatin'ny 3 volana fa henonao mbola maisatra mihitsy ny valim-bavaka ao tena maisatra. Fantatrao ve ny antony? Ny antony dia tsotra ity tenin'Andriamanitra ity. Mazotoa fa aza malaina ary aoka anina ozy izy? Aoka hafana fo amin'ny Fantatrareo ve ny problème mpivavaka ankehitriny? Mandeha mivavaka ihany, tonga aty am-piangonana ihany, mihira fiderana ihany, manao fahafolonkarena sy fanatitra ihany, fa ny olana tsy mafana fo amin'ny fanompoana ny Tompo. Eo ny tena olana ry havana mpivavaka amin'izao fotoana izao. Fiangonan'i Laodikia. Ahoana ny voalazan'ny Baiboly fiangonan'i Laodikia? Satria sady tsy mafana ianao no tsy mangatsiaka dia alohan'ny alohan'ny vavako. Ny olana amin'izao fotoana izao dia ny fiangonan'i Laodikia ao amin'ny Apokalypsy toko fahatelo andininy faha-17 sy faha-18. Satria sady tsy mangatsiaka ianao no tsy mafana dia alohan'ny vavaka ianao, satria matimaty ianao dia alohan'ny vavaka. Tena olona mivavaka ankehitriny dia izao, tonga ao am-piangonana izy, mandeha mivavaka ao am-piangonana izy, fa izy tsy tena mafana. Tsy tena maninona hoe? Izany no mahatonga ny fiainantsika bloqué ry mpino malala. Efa nivavaka tany amin'ny toeram-pivavahana hafa ianao, tany amin'ny fiangonana hafa, tonga eto ianao, nefa ianao tonga eto koa. Entanina ianao vao manangan-tanana. Mandeha ny hira, mila tsy te hihira ianao, mila tsy te hihira ianao. Ny olona manangan-tanana, man, man, mampiakatra ambony ohatr'izao ny tanana, ny anao zara raha miakatra. Ny olona mivavaka mirehatra, ianao mangatsiatsiaka zara raha mivavaka. Manao vavaky ny olona snoby, manao vavaky ny olona snoby. Mandeha ny hira fiderana, ianao tsy mba mafana zany. Manao amen ny olona, ny anao zara raha manao amen, amen, aleloia. Mitehaka ny olona, hainao ny tehaky ny olona tsy mba mafana, tsy mba mangatsiaka. Zara raha mitehaka. Afaka aho, afaka aho, afaka ny gadrako. Tsisy maheno ny tehakany. Rahalahy sy anabavy, ny zavatra tediavinao dia hozy izy, mazotoa fa aza malaina, ary aoka, aoka hafana fo amin'inona? Rahalahy sy anabavy a, ny zavatra ilain'Andriamanitra amintsika dia ianao hirehitra sy hafana fo a, ianao hihazakazaka, ianao hirehitra. Alléluia. Hitanao amin'izany fa na dia mirehitra ary izany toriteny izany, jerevo ange fa ianao ohatran'ny mivandravandra izany fotsiny e. Ohatrany hidin'ny devoly izany ny vavanao. Ny olona manao amen aleloia, ianao ohatra mihidy ny vavanao. Ok ianao hafana fo amin'ny fanompoana Tompo. Ok ianao hirehitra amin'ny fanompoana Tompo. Amen. Aleloia. Alléluia. Ohatrany ary ho délivrer-tsika izany androany. Amen. Io fanahy mamatotra eto Fianarantsoa io, tadidio an, misy fanahy mamatotra antsika mihitsy eto Fianarantsoa eto. Hitanao le fanahy ohatrany miraikiraiky ohatrany manakory aby salama. Zany ny fiarabanay any an-tanànanay an, zay avy any amin'ny faritra Ambatoaranana, iny faritra Vohiposa ao ny tanànanay ao, ao ny fasan-drazanay. Ao Vohiposa, 13 kilomètres Mahomle tanàna Ambatoaranana ao, faritra Ambohimahasoa. Vao tamin'ny iray volana zao nakany, nandevina ny cousine-ko nakany aho. Mahantra ny olona any. Mahantra. Inona ozy izy ianao problème ny olona? Na mifampiarahaba ary. Salama. E, ko, manakory salama. Manakory kolonga. E, e, salama fa dia nareo manakory. Nanakory ny alina. Ao, dia vita soa ny alina. Ny vazaha tsy manao an'izany ny vazaha bonjour. Bonjour tonga dia samy miala ataovy aleloia. Alléluia. Rapide be. Normal ny vazaha raha mahavita zavatra. Alléluia. Fa jerentsika tsika ohatran'ny miraikiraiky zany. Mandeha mivavaka efa tara fa mbola milamina. Tsa tara zao, tsa tara fa milamina, calme, calme. Miantso anao aho, mila mafana fo ianao, mila taitaitra ianao, mila mahery ianao, mila mihetsiketsika ianao, mila miala amin'izany ozo izany ianao, mitsangana dia manao aleloia mabe. Alléluia. Mazahoa place, mazahoa place. Amen. Amen. Mila taitaitra ianao fa io ny problème mampivavaka. Mangatsiatsiaka. Maninona hoe azafady? Mangatsiatsiaka. Manakory soa hoe? Mangatsiatsiaka. Mangatsiatsiaka. Zany no mahatonga an'Andriamanitra tsy mitaha antsika ry mpino malala. Mazotoa fa aza malaina ary aoka. Hafana fo. Aoka hafana fo. Zavatra tsikaritra mpivavaka amin'izao fotoana izao, manompo an'Andriamanitra fa tsy mafana fo. Manompo an'Andriamanitra fa tsy mafana fo. Ajanony mahatonga an'Andriamanitra tsy mitaha anao. Mitady tanora tena mirehitra Andriamanitra. Lehilahy tena vonona hirehitra. Vehivavy tena vonona hirehitra. Amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Hafana fo amin'ny fanompoana ny Tompo. Hihazakazaka amin'ny fanompoana ny Tompo. Mitady an'izany olona izany Andriamanitra androany. Za nanontany an'Andriamanitra mihitsy. Inona Jesosy ny tena olan'ireto olona ireto? Délivrena ve tsy atao aminazy? Ary jerevo ange fa ianao rehefa délivrena e, miala ny devoly sa tsy miala? Tena miala ange ny devoly rehefa délivrena ianao e. Reny le ianao mandondoha reny, oa, oa, reny ianao mihetsika devoly mitsipatsipaka ireny, mikikiky. Reny ianao rehefa délivrena reny mikirampy ny tanana. Le devoly miala, fa maninona ary ianao tsy mandray valim-bavaka? Le devoly miala, fa maninona ianao tsy tahian'Andriamanitra? Nefa le devoly miala, maninona ianao tsy mandray valim-bavaka? Tsotra le antony, le devoly miala, fa ianao mangatsiatsiaka, tsy mandray valim-bavaka. Inona ny lesona omen'Andriamanitra androany? Ento ny ziogako. Hitanareo ao amin'i Jesosy, ianao manana zioga. Jesosy manana zioga. Ianao manana zioga, ianao manana enta-mavesatra. Ny omby mitondra zioga ny omby. Ary tsika koa mitondra zioga. Misy aminareo ireo manana zioga amin'ny vadiny, maditra ny vadiny, mampirafy ny vadiny. Ny an'ny sasany ziogany ziogan'ny trosa. Ny an'ny sasany ziogan'ny fahantrana sy ny tsy fananana asa. Ny an'ny sasany ziogan'ny aretina. Ny an'ny sasany ziogan'ny fahafanam-baraka. Ny an'ny sasany ziogan'ny olana any amin'ny tribonaly. Ny an'ny sasany samy manana ny ziogany. Tenenina eo anilanao samy manana ny ziogany hoe. Samy manana ny ziogany. Fa Jesosy koa manana zioga. Jesosy manana zioga. Ary ny an'i Jesosy ny ziogany dia izao, mamonjy fanahin'olona. Asan'Andriamanitra ny an'i Jesosy ny ziogany. Ny fiangonana ny an'i Jesosy ny ziogany. Aleloia. Inona hoe ziogan'i Jesosy? Dia misy zavatra tian'i Jesosy atao. Henoinareo tsara. Inona ny tian'i Jesosy atao ry mpino malala? Ny tian'i Jesosy atao dia izao. Ny zioganao entin'i Jesosy. Amen. Fa ny ziogan'i Jesosy no entinao. Fa hozy izy Jesosy hoe mora n'inona hozy izy? Ziogako. Ary maivana n'inona? Entako. Eny, maivana ny entako. Izay ny tenin'Andriamanitra eto. Mora ny ziogako. Ento ny ziogako hozy izy ka mianara amiko. Fa mora ny ziogako. Ny hatsiaka mavesatra, ny trosa mavesatra, korontana tokantrano mavesatra, ny fahantrana mavesatra, ny tsy fananana asa mavesatra. Tian'i Jesosy ho entiny ireny. Amen. Fa ny an'i Jesosy le maivana ny tiany ho entinao. Haleloia. Inona ny an'i Jesosy? Le asan'Andriamanitra. Ry mpino malalako, henoy izao lakile atoroko anareo izao. Mireheta amin'ny asan'Andriamanitra. Amen. Andao amin'izay hihazakazaka amin'ny asan'Andriamanitra. Amen. Aza entanina vao hihazakazaka amin'ny asan'Andriamanitra. Amen. Aoka hafana fo ianao. Amen. Inona ny dikany hoe aoka hafana fo? Tonga ny fotoam-bavaka eto rehefa sabotsy amin'ny 9. Inona ny atao hoe mafana fo? Ny atao hoe mafana fo tsy amin'ny 10 sasany vao tonga na amin'ny 10. Ny atao hoe mafana fo amin'ny 9 ny fotoam-bavaka, amin'ny 8 ianao efa tazana eto. Marina sa tsy marina lazako zao? Ny olona mafana fo dia tonga aloha, tonga aloha amin'ny fotoana. Zany no mahatonga ny olona miteny aminy, nareo koa dia mafana fo amin'ity fivavahana ity. Inona no ilazana fa mafana fo? Izy tonga aloha. Amen. Amen. Za manentana anao rahalahy sy anabavy a. Na misy télé na tsisy télé, na misy radio na tsisy radio, rehefa tonga fotoam-bavaka, andeha hanompo anao aho Jesosy. Tsy mila entanin'ny pasitera, tsy mila entanina. Na misy vary na tsisy vary, hanompo anao aho Jesosy. Alléluia. Tadidiko tsara mihitsy. Ilazako anao hoe ahoana izany mafana fo izany. Tantarana vehivavy anankiray. Tantarana vehivavy anankiray. Tao amin'ilay fiangonana anankiray izay. Io vehivavy io a, vehivavy mirehatra, mafana fo. Rehefa ao anatin'ireny fotoam-bavaka ireny izy dia manao aleloia ireny. Aleloia. Manao aleloia ireny izy. Indray andro izy nandeha nivavaka tamin'ilay fiangonana anankiray, fiangonan-dehibe, ilay fiangonana tsy manao aleloia sy amen ireny. Nahafinaritra an'ilay vehivavy ny nitory-tenin'ilay pasitera. Nahafinaritra an'ilay vehivavy, ilay vehivavy amin'io mafana fo be ilay renim-pianakaviana. Vehivavy manano-tena efa maty vady izy. Aleloia hozy izy eo ampovoan'olona eo. Nefa ilay fiangonana tsy manao inona? Ilay tsy manao aleloia ireny. Aleloia! Mandeha ny toriteny pasitera, Aleloia! Niafarany nisy dekônina niteny, Moramora mama a, aza manao an'izany fa tsy mahazo manaovana Aleloia izany ato. Mandeha ihany ny toritenin'ny pasitera, manao Aleloia ihany izy. Tsy hitan'ny olona izay anaovana azy. Nisy dekônina anankiray indray nanatona azy. Izao mama a, aza manao Aleloia intsony ianao fa omena bodofotsy ianao rahariva. Omena bodofotsy vaovao ianao rahariva fa aza manao Aleloia intsony. Dia nangina izy fa tsy izy olona mahantra, te hahazo bodofotsy. Nandeha ihany anefa ny toritenin'ny pasitera. Te hanao Aleloia mafy mihitsy izy. Nefa nieritreritra an'ilay bodofotsy dia nakombo ny vavany. Nandeha ihany ny toritenin'ny pasitera. Tsy nanaiky intsony izy. Na misy bodofotsy na tsisy bodofotsy. Aleloia! Aleloia! Ataovy Aleloia mafy e! Aleloia! Na misy bodofotsy na tsisy bodofotsy. Aleloia! Aleloia! Na misy vary amin'ny heriny na tsisy vary ny amin'ny heriny. Izy mbola andeha ho avy hivavaka. Izy mbola ho avy hivavaka. Ataovy Aleloia! Aleloia! Teneno izay ny eo anilanao na misy vary na tsisy vary za andeha hivavaka hoe. Na misy vary na tsisy vary za andeha hivavaka. Zany ny olona mafana fo zany. Aleloia! Amen sa tsy amen? Amen. Aoka hafana fo. Amen. Zany anie secret an'i Pasteur Heriteny. Amaraparanako ny toriteny dia hitso hivavaka tsika. Melohan'ny hiravantsika eto. Zany ny secret anay menakavy. Fantatrao ny papako? Ny ahy tena nahafinaritra ny toetran'ny papako. Ary za dia misaotra an'Andriamanitra fa nampianatra anay ny papako. Zany no nahatonga anay tonga anay lasa pasteur. Alléluia. Alléluia. Ny papako rehefa novonjen'i Jesosy, izy mbola mpino tsotra, mpino tsotra, lasa izy manao cellule, lasa izy mitory teny ankalamanjana izy irery. Za 11 taona lazaiko anareo, efa nitory teny ankalamanjana 11 taona. Alléluia. 11 taona. Vao voavonjy mihitsy aho. Dia 11 taona, telo mirahalahy kely zay no lasa milanja baiboly, lasa mitory teny ankalamanjana. Mampahery anareo mahantra reo aho sy sahirana reo aho. Zay nipetraka teny an-tsena taloha. Ny tranonay teny trano hazo. Trano hazo feno voalavo. Olona maromaro, tranon'olona mahantra ireny e, eny ampovoan-tsena, eny an-tsena mipetraka. Mitete zany rehefa avy orana. Dia tatazana amin'ny sachet ny rano. Tatazana amin'ny sachet. Zany tranonay zany hozy izy ianao, sady tsisy douche no tsisy WC. Aiza hozy izy ianao zay mba mivoaka? Amin'ny alina rehefa le tsisy olona alina iny. Dia eny amin'ny sisisisiny eny. Zany ny fiainam-pahantranay. Na dia zany tranonay zany hozy izy nareo, 2 mètres ny sakany, 4 mètres ny halavany. Ao izay menakavy no misesika. Fa ny papanay tamin'izany, indroa isan-kerinandro, alana ny fandriana dia avoaka any an-tokotany, alana ny seza dia avoaka, ah, tamin'izany moa na seza ara tsy ananana. Avadika cellule le trano, anaovana fotoam-bavaka. Asain'ny papako daholo ny olona manodidina eo, dia izy no mitory teny. Mahantra izay amin'izany an. Alana ny fandriana rehetrarehetra, avoaka any an-tokotany, dia antsoina ilay olona mahantra mitovy aminay eo, dia izy no mitory teny. Mafana fo ny papako tamin'izany. Mafana fo. Ze zavatra anananay rehetrarehetra. Nahazo radio kely zay. Iny radio iny nentina mitory teny ankalamanjaina atao bafla kely. Taty aoriana izy nividy orga kely, ohatran'ity ny angezan'le orga, ohatran'ity pilipitra ity. Iny nampiasaina any am-piangonana. Izay fanananay rehetrarehetra, entin'ny dadako any am-piangonana daholo hanompoana an'Andriamanitra. Fa mahafinaritra e, taty aoriana e, tahian'Andriamanitra ny fianakaviana rehetrarehetra. Zany re olona ny secret anay any. Zany no nahatonga anay menakavy. Lasa pasteur daholo. Efa nijoroko vavolombelona teto ity. Fa nisy fotoana izay menakavy ny dadako mivarotra vary amin'anana sy kitoza ihany koa. Ny hafanam-pon'ny dadako, ny tsenanay tsena kely a, tsena kely. Natsoiny daholo ireny le plein temps moa filaza azy tamin'izany, mpianatra pasitera. Misy 10, 15 menadahy isan'andro mihinam-bary eo aminay. Le tsena nefa kely. Potika hatramin'le tsena, maty hatramin'le tsena. Satria tsy naharaka an'le olona velomina. Fa hitan'Andriamanitra, le tsena maty, le vary amin'anana, fa nosokafan'Andriamanitra indray lalana hafa. Nitahian'Andriamanitra ny tokantranonay. Tsy avelan'Andriamanitra hilentika zany rahalahy tsy anabavy. Tsy navelan'Andriamanitra hilentika. Maty le hotely kely ka olona 15 isan'andro no omenao hanina. Latsain'ny olona izay tamin'izany. Aiza ny tsenanareo no tsy ho faty? Ze pasitera rehetrarehetra mandalo zao omenareo hanina. Maty hatramin'le tsena. Fa ny tsena maty fa zay mivelomin'Andriamanitra foana. Tsy navelan'Andriamanitra ho faty miaraka amin'ny tsena. Alléluia. Anontany anao aho, mahantra ve fijerinao ny paoziko amin'izao? Tsy mahantra ka. Ah, tsika tsy mahantra. Ataovy Alléluia mafy zany. Alléluia. Aoka hafana fo amin'ny fanompoana ny Tompo. Amen. Ry mpino malala ny problème anao. Tonga mivavaka eto ianao fa tsy mafana. Zany ange ny olanao pasitera, inona ihany ny olako e? Tonga eto aho, asainareo mamonjy fotoam-bavaka tonga, délivrena, inona ny délivrance tsy efa natao tamiko? Miala ny fanahin'ny trosa, miala an'izao, tsy mety miova ny fiainako pasitera. Atsofina rano aho, inona tsy efa nataoko fa volon-karena sy fanatitra? Ianao nge manao fa volon-karena e, ianao manao fanatitra e, ianao nge tonga eto e, ianao nge délivrena e, fa ianao tsy mirehatra. Ianao tsy mafana. Zara raha tonga eto fotsiny ianao, ny alehanao eto hitady vahaolana fa tsy hitady an'i Jesosy. Ny alehanao eto hitady vola fa tsy hitady an'Andriamanitra. Izany no mahatonga ny fiainanao bloqué. Miangavy anao amin'ity taona vaovao 2023 ity. Marina fa ilanao ny vola, ilainao ny fahagagana, ilainao ny valim-bavaka, fa izao, Jesosy a, Ianao aloha no tena ilaiko voalohany. Ianao aloha no tena tadiaviko voalohany. Hirehatra ny fanompoana Anao amin'izay aho. Ndao hafana fo e. Amen. Andao atao izay azo atao amin'ny asan'Andriamanitra. Amen. Andao mireheta e. Izany no nahatonga ny mbola hijoroko aminareo vavolombelona aminareo hoe tao anatin'ny telo volana zao ny ataoko hitan'i Jesosy izany. 3 volana mahery miampy ny caution ity trano ity. 6 mois zay. 12 millions ny hofan'ity trano ity par mois. Ça fait raha tao anatin'ny 6 mois, 72 millions ny hofan'ity trano ity. Za no mi-paye azy. Amen. No paye-nay avy any Antananarivo. Ary rehefa tsisy vola ao Antananarivo, za no mi-paye azy. Ny hofan'ny télé sy radio, eto Fianarantsoa ny télé fotsiny, any amin'ny 5 millions mahery. Ohatrino hoe? Tao anatin'ny 3 mois, za no mi-paye azy. Alléluia. Tsisy nininona tedaviko amintsika reto, tsisy nininona. Fa za te hampiseho eo anatrehan'Andriamanitra fa mafana ato ny eo anatrehanao. Alléluia. Tiako ny fanahin'ireo olo ireo. Tiako ny fanahin'ny olona Fianarantsoa ireo. Tiako ireo hovonjenao ireo. Tiako ireo. Rehefa vita ny mission eto, miala zany hoe tsy hijanona eto e. Za tsy hijanona eto. Rehefa vita ny toerana anirahan'Andriamanitra dia mandeha any amin'ny toerana izay anirahan'i Jesosy azy indray aho. Fa tiako aseho foana hitan'ny Tompo fa na aiza na aiza anirahanao aho, mirehitra Randriarimalala Heritiana. Alléluia. Mahafoy voly Randriarimalala Heritiana. Tia fanahin'olona Randriarimalala Heritiana. Alléluia. Tiako hanananao izany toe-po izany. Amen. Tamin'ny tapa-bolana izay nankany Vohipeno. Sabotsy alina, sabotsy tontolo andro any toriteny tao Antananarivo. Sabotsy hariva izay niainga nankany Vohipeno. Tonga tany Vohipeno izay lahady amin'ny 10 maraina. Ny toriteny tao aho. Vita ny toriteny. Niala tao Vohipeno izay ny alahady amin'ny 3 hariva sa amin'ny 4 hariva. Hiakatra any Antananarivo. Reraka, reraka. Fa ataoko hitan'i Jesosy hoe Jesosy ahy. Na reraka ary ahy. Mbola te hanompo anao foana ahy. Alléluia. Mbola mafana fo ahy. Tonga teo Ambositra izay, afaka kely n'Ambositra. Teo Ilaka centre. Nivadika ny tomobile. Le V8 be eto koa ty iny. Tao anaty tournant, sendra an'le fotaka reny. Nivadika nankany amin'ny talus. Potika tanteraka le tomobile. Misaotra an'Andriamanitra fa mbola azo nosintomina niala tao. Olona tany amin'ny 20 30 lahy sintona azo niala tao vao afaka tao. Misaotra ny Tompo tsy naninona izay. Fa niala avy ao anaty tomobile dia mbola zao ny teniko amin'ny Tompo. Mbola hanompo anao ihany aho. Mbola hanompo anao ihany aho. Mbola hanaraka anao ihany aho. Mbola hanompo anao ihany aho. Katikaty rafa indray ny entinay ao e. Aleloia. Misaotra an'Andriamanitra fa mbola omen'Andriamanitra tomobile hafa indray. Hiala eto vao vita ny fotoana androany. Hitory teny za no mitory teny amin'ny réveillon any Antananarivo. Ho voaraisinareo direct aty ny toriteniko avy any. Ataovy amen. Amen. Henoko reraka ihany afa zao ihany e. Jesosy ô, na reraka aho omenao hery afa zao e. Mbola fanafo ihany aho e. Mbola fanafo ihany aho e. Mbola fanafo ihany aho. Atotiko ny volako amin'ny asan'Andriamanitra. Lazaiko anareo fa mahavita an'izany aty Fianarantsoa. Mahavita an'izany nandoa hofantrano nandritry ny enim-bolana. 72 millions. Mandoa ny vidina télé eto 5 millions par mois. Raha tao anatin'izay 3 mois zay, efa manodidina any amin'ny 15 millions na 20 millions. Za no mividy an'ireto sonorisation ireto. 40 millions vidianako an'ireo, nalefako aty. Ataovy aleloia mafy izany. Tsy miandry n'inon'inona aminareo zahay. Ianao hiorina tsara ny tedavinay. Ianao hirehitra sy hafana fo ny tedavinay. Amen, amen. Ianao anie sora lasaina vavy. Raha tahina anie ianao tsy hangataka aminao ahy. Tenenao izay ny eo anilanao raha manan-karena ianao tsy hangataka aminao pasitera. Ianao raha manan-karena dia tombontsoanao sy ny ankohonanao izany. Tombontsoanao sy ny fianakavianao izany. Alléluia. Lazaiko anareo fa ao Antananarivo aho. Nahavita nahavita nividy tany tsika indroa nisesy tao Antananarivo. Farafahakeliny indroa na intelo, maromaro moa ny tany vidiana fa ngeza be ny resahako. Valeur-na tany nividiantsika tao raha évaluer-na raha raha kôtikôtiana any ho any amin'ny 15 milliards. Ohatrino ny vidina tany? 15 milliards. 15 milliards. Nefa sahako milaza aminareo fa za hitanareo mbola manofa trano. Mbola tsy manana trano ho anah. Manofa trano aho ary 1 250 000 par mois ny hofan-tranoko. Tsy mbola navita ho ahy fa navita ho an'ny Tompo. Ataoko hitan'Andriamanitra fa na tsy manana ary aho Jesosy. Ny anao aloha ny ataoko mialoha. Ny anao aloha ny ataoko mialoha. Mirehitra amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Mirehitra amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Ataovy amen mafy zany. Amen. Ataoko hitan'Andriamanitra fa ny trano ipetrahako amin'izao tompoko trano hofaiko. Ny fianakaviana miteny amiko daholo. Mba manangana amin'izay hoa nareo. Nareo anie sivy ny zanakareo e. Nareo anie maro anaka e. Maninona raha mba manamboatra ho nareo fa zao fiangonana fiangonana zao foana. Zao no teneniko amin'ny fianakaviako. Tsy fantatrareo akory ny zavatra resahanareo. Hevitra ara-nofo izany resahanareo izany. Izaho mino fa indray andro any, izaho mino fa na tsy manamboatra trano ary aho, na tsy mivita, na tsy, na tsy mividy trano ary aho, omen'Andriamanitra ny tsara indrindra ao Antananarivo ao. Mino an'izany fa omen'Andriamanitra. Amen. Fa androany aho aloha, mbola asain'Andriamanitra amin'ny asany ny ataoko. Ry mpino malala eto Fianarantsoa, tsy ampy ny hafanam-pontsika. Efa tsara ny fahatongavanao eto e. Tsara ianao mihira fiderana e. Tsara ianao mivavaka e. Miantso anao aho, ampitomboy ny hafananao an'Andriamanitra. Aoka hafana ianao, aoka hafana ianao, aoka hafana ianao. Amen. Aoka hafana ianao. Izany no mahatonga ny fiainantsika indraindray mbola bloqué. Ry mpiandry, mpanao délivrance. Efa tsara ianao manao ny asan'Andriamanitra. Fa mandinika lalina anareo ireo aho hoe mbola tsy ampy loatra e. Mila mirehitra noho izao nareo ireo a. Mila mirehitra noho izao nareo ireo ry mpiandry malala isany. Ry loholona sy dekona isany. Andahana manangana cellule. Misy olona be da be eto. Raha misy aminareo mila famangiana any an-tokantrano. Mila inona hoe? Famangiana. Pastera. Misy pastera maromaro eto. Raha tena mila famangiana pasteur ireny olona ireny ka mila vavaka any an-tranony. Andaninareo vangio ireny olona ireny. Aza mitsitsitsy aina pasteur. Ndana vangio ireny olona ireny. Vavaho izy raha mila vavaka any an-tranony. Ataovy amen izany. Amen. Ry loholona, ndana vangio ireny olona ireny dia manaova cellule. Ry dekona, ataovy vangio ireny olona ireny. Ampio ireny olona ireny. Misy olona mitady ho kivy, raiso ny adiresiny. Nareo mila famangiana any an-trano, manatona amin'ny pasteur. Dia pasteur avy eo no raiso koa ny numéro, dia raisin'ny pasteur ny telefaoninareo na raisin'ireo loholona ireo. Vangiana any nareo dia entina amam-bavaka any. Mety sa tsy mety izany? Izany ny antom-pisian'ny pasteur eto fa hanao ny asan'Andriamanitra. Izany ny toriteniko tany Antananarivo tamin'ny herin'ny androany. Ny pasitera eto amin'ity vahaon'oloko ity, pasitera tsy variana manao la sieste izany. Tsy misy hanaovana repos izany. Za misy fotoana na manao vacances ary tompoko. Misy fotoana makany Majunga herinandro. Eo amin'ny adiny roa ambany anaty ranomasina. Sisan'izay anaovako asan'Andriamanitra. Za zao andeha ho any Tamatave hanao vacances amin'ny fianakaviana. Ny fianakaviako manao vacances. Za mitory teny, manomana ny toriteniko aty Fianarantsoa, any Tamatave, Antananarivo. Ny pasteur antsika ato tsy mahazo manao la sieste zany. Za lazaiko anareo, na isan'andro aho amin'ny ray vao matory, na amin'ny ray aho dia efa mifoha amin'ny ray alina. Amin'ny ray alina vao matory mivavaka, na amin'ny ray alina efa mifoha. Za mahita pasteur any ambadimbadika any, amin'ny 6:30 maraina mbola ambony fandriana. Amin'ny 2 atoandro mbola manao la sieste. Tsy natao amin'izany tsika ry pasitera. Tsika natao hiasa hamonjy fanahin'olona. Ny asa natao hamonjy fanahin'olona. Ho avy tsy ho ela Jesosy. Tsy natao hipetrapetraka. Tsy natao ho patron. Ny pasitera tsy natao hangoron-karena. Tsy natao hangoron-karena. Tsy natao hangorona ny fananan'ny olona. Ny pasitera ato. Nirahana hamonjy fanahin'olona. Hanafaka olona ao anaty haizina. Hamonjy fanahin'olona ho afaka amin'ny asana devoly. Ataovy aleloia mafy izany. Aleloia. Raha mahita pasteur ianao ato amin'ity vahaon'oloko ity ka manataka no ataony. Maninona hoe? Manataka. Teneno aminay. Manataka. Ny volanao fotsiny kikisany. Vao miresaka izy dia teneno aminay izany. Fa ny antony nisian'ny pasteur ato. Hikarakara ny fanahin'olona. Alléluia. Hamonjy fanahin'olona. Amen. Zany ny antom-pisian'ny trano fivavahana vahaon'oloko eto a Fianarantsoa eto. Raha mety aminao izany asivo tehaka mafy dia mafy. Alléluia. Miantso anareo mpino aho. Alléluia. Alléluia. Miantso anareo aho. Aoka fana fo amin'ny fanompoana ny Tompo. Amen. Manomboha manao zavatra ho an'ny asan'Andriamanitra. Rehefa fety ohatr'izao, taloha ianao rehefa fety ohatr'izao, labiera firy ny laninao rahalahy? Labiera firy? Tsy manaky nareo mianakavy raha tsy mahazo akanjo vaovao. Manao bal, manao sakafo. Inona mba vitanao amin'ny asan'Andriamanitra amin'izao fety izao, amin'izao taona vaovao izao? Inona mba vitanao? Inona mba vitanao? Inona mba vitanao amin'ny asan'Andriamanitra? Be da be mpivavaka. Ampy ho azy, afa-po izy rehefa manao rakitra 500, manao rakitra 5000. Nefa mividy akanjo ohatrinona? Mihinan-kanina izy isan'andro, farafahakeliny 20 isan'andro ny sakafon'izy mianakavy, 50 isan'andro. Manao rakitra izy, mahavita 5000 izy dia afa-po. Mafana fo ve ianao amin'izany? Mafana fo ve ianao amin'izany? Za miantso anareo mpino e. Aoka hafana fo. Amen, amen. Ny ekolazin-janaka ao, zaho Antananarivo mahita olona, ny ekolazin-janany 4 millions. Manao rakitra izy 50 mille. Aiza ny fitiavanao an'Andriamanitra? Aiza ny hafanam-poanao an'Andriamanitra? Izany olona mafana fo izany. Mahafoy, mahafoy, mahafoy an'Andriamanitra. Izany no mahatonga anay ry havana. Averiko aminao fa tsy mitsitsy ny ainay izay. Tsy mitsitsy ny volanay. Tsy mitsitsy ny tomobile anananay. Manao zavatra izay ho an'Andriamanitra satria hozy izy ny tenin'Andriamanitra. Mahefa be mandrakariva amin'ny asan'ny Tompo. Satria fantarareo fa tsy ho foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny Tompo. Tsy ho foana tsy akory ny fikelezan'aina ao amin'ny Tompo. Amen. Za mino fa hisy vokany zao fikelezanay pasteur. Pasteur Heritiana izao. Hisy vokany izao. Handray valiny aho. Ary raha mafana fo koa ianao, hisy vokany eo anatrehan'Andriamanitra izany. Amen. Amen vera raha sy anabavy. Izy izy mivonona hafana fo. Izy izy mivonona hiova ary hirehatra. Andao hitsangana daholo tsika. Andao hitsangana tsika hamarana ny toriteny. Dia hamarana. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny Izy mba hahasitrana.